Fiangonana kely azafady indrindra mialatsy manapaka ny ilany Pst. Ho antsika rehetra valy ambony ambiana ny ato ambany rehetra miankaviako ato ireo seza tsy misy chapiteau ireo a efa misy fandaminan'ny komity tompoko ho an'ny olona zay mipetraka amireny ka raha toy ianao ka tsy tao anatin'ilay fandaminan'ny komity a dia mianatsy zava-beny mba dia toerana hafa isika fa lasa tsy mety ilay fandaminana satria isy olona hoavy am'izay le toerana dia tsy hita zay ho asina am'zareo dia mianatsy indrindra raha ohatra ka tsy tao anatin'ilay fandaminan'ny komity a isika zay mipetraka ato amin'ilay toakaviako a ilay seza tsy misy chapiteau ilay seza rehetra misy chapiteau a efa misy fandaminana ihany koa dia manaraka fandaminana fotsiny isika amin'izay a mba milamina tsara ny fotoanandroany tsy misy tezitezitra tsy misy malahelo fa miara-patsika amin'izao fotoana izao manaraka zay dia ny hôtesse sy ny hôte rehetrarehetra dia angatana hoavy atsamiana akaviany misehatra atsy adavitrana satria evoavy RANDRIANATOANDRO ary dia andray anazy any isika dia angatany anareo a tonga dia andeha aketsy amin'ny akavian'ny sehatra avetrany manaraka izay a dia hotoizatsika aloha ny hira amin'ny Pst. Ay misy fametana vetivety Androantsika kibeto
Sana
Mimokomantsika riavanary mipaika ny ora amin'ny sivy zao aoka itsangana isika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy handraindray aman-dreny fa hanomboka ny fotoana rehetra itsangana mitsekitsiky aoka ho fantatra sy ho hita marina fa ao anatinao Jesosy amin'ny tian'io ity amin'ny lafiny rehetra manofa ho fatin'ny saina kelitsika rehetra ao anatin'izay rehetra izay rehefa mandeha ny topa dia vonintsika ny amin'izay rehetra efa io manangasanga io asa natazan'ny kamera zany any amin'ny vavahady any ny ray aman-drenitsika dia raikitra vetrany amin'ny ira hoe fararano fiotazana fa 50 taona ny dada io ny hira faneva mazava ho azy ho fantatrao raha ariva izy ny tena mihira ny anatiny ny hira iny iraintsika eran'ny Madagasikara manera-tany raha teo ndary asina orakoraka be aofaofa tsara le saina kely sady miara ny hira mazava ho azy miara-bandatsika dia miditra eto amin'ny collégium atsontsombe haramahitsy ny président FPVM pasteur président Pst Jean Joseph mira faneva ndao ireo lalatsarotsaro atambatra le teka tompo daony mafimafy le teka lalam-baovao zao mira dao lalam-baovao zamikodane nodiavina iza nofenoina nofenona famparante sy fiainam-baovao Sadi mira my
mafy hoe arabainy dada tratry ny fahadimapolo taona isa roa telo. Apitsika hoe ela velona mandrakizay ane dada. Asy vorakoraka oreny amin'izay are. Iresaka vetivety amin'ny mpanao gazety ny ray aman-drenitsika, isika eo am-pijoroana ihany dia mba tazana any anaty sary rehetrarehetra misaotra tompoko. Mpanao gazety rehetra zany mba manantony aty azafady. Nasaraka ny FPVM izy. Niapatra amin'ny fahadimapolo taona, mbola lazaiko aminareo daholo rehefa avy eo. Ataovy tsara mihitsy na ny fandraisana feo na ninona fa tsy ahavitan'izany dada ary tsy asoratra an'izany. Niapatra dia zao tahaka an'izay nombantsika an'Andriamanitra, feno fitiavana, feno hery. Nitazonana antsika, nitrotrona antsika, niaraka tamintsika izay mbola mihoatra noho izany indray no ataon'Andriamanitra amintsika mandritra amin'ny 10 taona ho avy. Asadinitsika zany FPVM zany ny teny voalohany nataon'i Jesosy raha niala tany amin'ny efitsika mandravoan'ny fivavahana dia zao ny teny hoe andao izy pastera hanao fiangonana vaovao isika. Noho izany dia nomboka teo dia izay lazain'i Jesosy ihany no ataon'ny FPVM rehetra. Tsisy mahazo mitsipaka an'izany ary zany ny hafany. Ninona teny lazaiko anao izy rehefa lazaiko anao dia tsy azo niza hiady ikevitra. Fa nisy niady hevitra tamin'izay indray mandeha tany andravoan'ny fivavahana dia nakarakoka teo anaty vaovao teo. Ny ahitana moa efa arak'izany araka sena mijanona ny ranonorana manisa telo anao dia mijanona ny orana satria Jesosy miaraka amintsika foana. Dia tahaka izany koa raha tonga ny ahitany hain'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra na tamin'ny andron'ny Elia aza tsy misy orona, tsy misy ninninona 3 taona fa nataon'Andriamanitra hoe babaka amin'izay ianao dia rahona kely bilitika lavitra be tazany Elia dia hoy Elia hoe latsaka amin'izay ny ranon'orana. Tsy misy ndinona izany fa vetivety teo dia nilatsaka ny ranon'orana afaka 3 taona. Aoko hanana finoana izany ny malagasy mpido rehetrarehetra fa Andriamanitra ny miainy ny fivavahantsika ary mbola hainao antsika mandraka izay mandra-pialantsika ety. Niafatra ny fiangonana protestant vaovao dia tsotra ihany. Manana ova zany sy matahotra amin'ny Jehovah zany ihany aoka atahotra an'Andriamanitra ny firenena dia miadantsika. Aoka tsy vilivily meka atsimo meka avaratra fa Andriamanitra namorona ny tany sy ny lanitra araka ny teniny hoe tsy misy mpanjaka tonga raha tsy Andriamanitra mametraka azy amin'izany toeran'izany. Ary raha koa ho Jehovah manana fahefana manongotra izay rehetrarehetra tsy manaraka ny sika. Aoka atahotra an'Andriamanitra ny mpitonga rehetra. Ho
oatsitsika teka mafy be zany rehetrarehetra zany ary orasina eny amin'ny pipitra amizay any ray aman-dreny miaraka amin'ny hira izay hoentiny any avy any avaratra avany deko sika menakavy raha teo miaraka amin'izany ndao Azalateka handao raitsika tsy resy mbola tsara tapahana kelony raitsika zareo fa miboaka deko tsy resy izy namonina letinira hoe dada mba raitsika miteka sy ny orakorake sotra music Давай! afaka mandidy tsara ianao voninahitra andriamanitra Ja
sinavy romboanareo babatsika ty marere rombo fa tsy avy andahitragny aoe zay indrindra zay alimbony any mbola be dia be ny oloneny an-dalana eny a hiditreto efa tsoko nefa nareo any iangavily ianareo mahazo mipetraka aty aloha aty mahazo manantona daholo zany a ianareo zay joro ratsiratsy toerana rehetra eny manantona ety amilony satria tena mbola be dia be a ho avy any manaraka an'izay a dia reto fiara volaza manaraka reto koa mba akisaka fa mibahana dia mibahana 64 69 TBN 64 69 TBN 0341 TBP 0341 TBP ary ny 033 17 WWT 033 17 WWT tsy maheno ve ny retournay aty zany loatra ny diso mafy loatra mba jerevanareo kely zany ve maheno sa tsy maheno sa zany miteny mora maheno eny toko le fiara teo raha tsy heninareo zany dia zao ny avatra teo ianareo rehetra zay any ambony any ka mitsangana nidina daholo ety ambany a dia asainy ianareo a afaka mipetraka ety amilony ety fa mbola be dia be a ny olona mandeha tongotra efa miditra any faharoa manarak'izay ny 64 69 TBN 64 69 TBN dia akisaka fa mibahana tahaka an'izany koa ny 0341 TBP 0341 TBP ary ny farany ny 033 17 WWT 033 17 WWT eny viavana tonga eto amin'ity toerana ity sika amin'ny Famaranana an'izao fahadimapolo taona fankalazany fahadimapolo taona na ampitandrina any dadantsika Randrianatoandro Jean Joseph tsy maheno indray nareo dia raha ohatra ka zay zany izy dia zao zany ny anaovana azy zay ary zay ve maheno tsara ny tananareo any ambony any atsangano raha maheno tsara zay zany maheno tsara ry havana tomboky lasy tomboky vavy ry Fiangonana FPVM malala ny piraitam-po antsika rehetra ato amin'ny tompo andro lehibe androany satria
amaranantsika izao fankalazana ny jobily fa-50 taona na mpitandrina an-dadan'Andrianatoandro izany fotoana lavabe, ary izany fotoana lavabe izany dia niarahany mandrakariva tamin'ny vadiny defimandriny Mamalala izay nandao antsika tamin'ity taona ity. Navita zavatra be dia be tao anatin'ny ankonana ny fanampianan'ny dady ary tato anatin'ny fiangonana izany ray aman-dreny lehibe izany, ka dia alohany anombohana ny fotoana dia mangataka antsika koa mba hitsangana aneo fahanginana ray minitra. Mangina antsika ray minitra. Fahatserovana izany ny mipololotra ao anatin'ny fonay Jesosy, ary ao anatin'ny masom-panahinay ny fahatserovana an'izany ray aman-dreny Mamalala izany. Inonay tanteraka fa notomandry any aminao ary nitanteranao tamin'ny teninao Jesosy manao hoe sambatra ny maty, izay maty eo amin'ny tompo fa ny asany manaraka azy, ary dia ho tsarovana mandrakizay ny anarany misaotra Jesosy. Faly zay androany fa mifaly miaraka amin'ilay kon'olo-masina rehetra any an-danitra any, izany ny fifalianay Jesosy. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery any. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Jehova ody renay ianao, ankalazainay ny anaranao ho fahatserovana sy fifalitsika miaraka amin'ny olona masina any an-danitra any. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery any. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Dia fa malala ao amin'ny tompo tafavory eto tsika amin'izany famaranana ny faha-50 taona nitandreman'ny dada Randrianatoandro. Ela izany 50 taona izany. 50 taona atserovana ny fitantanan'Andriamanitra mahagaga tamin'izany mpanompony izany amin'ny antson'Andriamanitra azy, nanehoan'Andriamanitra ny heriny,
nanemon'andriamanitra koa ny tsy maintsy fanetretenany ny aretany an'izany zavatra rehetra samy miafy zany tsy takatry ny saina zany lalana rehetra zany fa androany kosa mbola nitahantsika foan'andriamanitra tanteraka izay rehetra fikasana tanteraka ny fanorenana ny tsangamaty lehibe miezinezina hotsarovana mandrakizay hotsarovatsika FPVM mamandraka ariva mba ampitoeran'andriamanitra an'izany finoana nanany data randrenatoandro zany a ho an'ny ankonany ho atsika FPVM rehetra ray manontolo anarahantsika ny lalany a hitoritsika ny filazantsara fa mila tsika ny firenena malagasy mila tsika ny vahoaka malagasy mila tsika ny ankonatsika tsirairay avy mila tsika andriamanitra mba hitondra isolo tena azy a ary hijoro fahavolombelony raha tongetitsika androany tsy noho ny herintsika na noho ny tanjatsika na noho ny fahaizantsika nandamina ny programme isan-karazany fatadetanteraka samy hafa zany fa noho ny fitiavan'andriamanitra rery ihany noho ny fahasoavany rery ihany ary tsy avy amintsika zany fa famondrapoa avy amin'ny androany tahaka ny hoe eto amin'ity toerany ity nefa natokatsika tahaka ny hoe tia ny fiangonana ary lasa fiangonana izy androany satria mipetraka daholo ny fanaka sy ny zava-masina rehetra afantaran'andriamanitra fa amin'ity toerany ity no hiderana sy anomeza amboninahitra azy ary zany toerany zany satria efa nomantsika satria efa nentina mbavaka dia amin'izany toerany zany no niteneniny Jehova manao hoe na aiza iantsonareo ny anarako na aiza ampafantaranareo ny anarako dia eo no anatonako anareo ary eo no hitahiko anareo tsy fiderana ihany zany no azytsika eto fa fitahiana lehibe mahagaga koa ary amin'ity toerany ity no tenenany Jesosy manao hoe na aiza ny viriliny rona telo amin'ny anarako dia eo afovoany ary eto afovoany zany Jesosy tsika zany zany nampatonga ny Davida isaky ny miditra ao amin'ny tempolin'Andriamanitra izy dia miondrika izy ary mametra-panontaniana izy hoe Jehova fa zinona moa ary zinona moa ny ankonako no nitantananao sy ny vombinanao mandraka androany zay dia Andriamanitra ihany mamaly ety amin'ny valiana manao hoe satria zanako ianao satria asan'ny tanako ianao no izany dia adidiko ianao hanome voninahitra azy tsika fa eto izay kehitriny voninahitra leo an'Andriamanitra rery ihany alleloia masina Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen salamo fa 2:10 salamo fa 2:10 112 no irahantsika mamaky ny antin'ny voalohany ka hatramin'ny faha-fito ihany salamo fa 2:10 112 andininy voalohany ka hatramin'ny fito fa fito ary dia Jesosy mpanjaka malaza ny tompo mpanjakanay 171 andininy voalohany sy ny fahatelo no ataotsika salamo fa 2:10 irahantsika mamaky rehetra zany ho fisaorana sy fiderana n'Andriamanitra ray roa telo amin'ny anaran'i Jesosy alleloia sambatra ny olona izay matahotra ny Jehova sady mankasitraka ny didiny indrindra ahery ambonin'ny tany ny zanany ho tahina ny taranaky ny marina fananana sy arena no ao an-tranony ary ny fahamarinany aharitra mandrakizay ao amin'ny maizina no hipisahany mazava ho an'ny mahitsy mamindra fo sy miantra ary marina ireny sambatra ny olona izay miantra ka mampisambotra tsy mba ho resy eo ampitsarana izy fa tsy angozozo mandrakizay izy ho tsarovana mandrakizay ny marina tsy mba manahy areloza izy tafatoetra matoky an'i Jehova ny fony amen Jesosy mpanjaka malaza ny tompo mpanjakanay mahery sy tsara indrindra fa izy no arinay
Tumpo panjaka Jesua rehefa rehetra fo Derai leramko leratsara Derai kantamisa Voninahitra leo anao lay Andriamanitra tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka lay Andriamanitra mpamorona izao tontolo izao lay Andriamanitra mpandahatra izao tontolo izao lay Andriamanitra mandito sy manapaka eo amin'ny fiainany zanak'olombelona ary lay Andriamanitra tena mankahala ota kanefa koa lay Andriamanitra tena be fitiavana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo izay zanakalahy tokana natolotra tetỳ amin'izao tontolo izao niara-ny aina taminay tetỳ amin'izao tontolo izao nafantatra ny fahantrana io olombelona tsirairay avy nafantatra ny fitebitebena sy ny aia nitondra ny aretin'ny olombelona tsirairay avy ary mihoatra noho zany rehetra zany mbola nanolotra ny ainy teo amin'ny azo fijaliana mba hosorona ka na iza mino an'izany raha latsaka zany na iza mino ny anarany fa velona izy ary nitsangana any amin'ny maty dia manana famialan-keloka ary voalaza fa zany no rahalahy zany no anabavan'ilay Jesosy Kristy tompo zany Andriamanitra fitiavany zany manatrika antsika eto ankehitriny zany Jesosy Kristy tompo be indra fo zany zay mahita antsika sy mivavaka ho antsika andro manalina isan'andro antony fahavelomantsika mba tsy ho levina ny finoantsika zany manatrika antsika eto ankehitriny manatrika ny vahoaka FPVM ao dahoan'ny solotena sy notaparitany rehetra tahaka ny tamin'ny androny jiosy tonga hiakatra hanolotra fanatim-pidirana ny Jerosalema tonga daholin'ny loholony isaboky rehetra tahaka an'izany tsika androany fanatitra mamy ho fakasitrana noho ny amin'ny fahadimapolo taona ny taona-drandrianatoandro izay tanteraka soma tsara ary tsy hidera fotsiny ihany ny atongavantsika eto fa handray ny fampaherezana avy amin'ny tompo handray ny fampaherezana araka ny fomba ny mahagaga izay hitenenany amin'ny mpanompony ary mbola handray fitahiana izany fitiavany zany mahatonga ny enjely sy ny olo marobe sy ny miaramilany sy ny olo masina rehetra any an-danitra any mihira midera andro manalina ny hatsarany ny fitiavany ny asoavany manambary isan'andro fa tsy hitalany ny fanjakany ary vavolombelona fa na iza tafaray aminy mandray anjarany zany fiainan-danitra zany Jesosy io izany mampatonga anay vory eto ka te iray folosaina sy fanahy zay amin'ireo miaramilanao amin'ny enjerinao amin'ny olo masina marobe amin'ny irany famaly zay tsy takatra ny sainay manao hoe masina Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen. Petraka isika meloa ny andrenesantsika ny sitrapon'Andriamanitra dia ataontsika ny firana fifoazana fahadimy amby valopolo amby zato na fahaenina amby valopolo amby zato 185 na 186 Jesosy mpitarika endry ianao ny andinin'ny voalohany sy ny andinin'ny faharoa izay no ataontsika.
sosiditarika endrianao tantarora idianao matsy hosolafaka andalana saverisa fanefane ne foli asana mamela panja tenin'Andriamanitra manambaran'ny sitrapony dia arak'izay voalahatra sita ao amin'ny salamo faha 1:20 salamo faha 1:20 81 ny andininy fahavalo hatramin'ny faha 1:10 dia mitsambikina amin'ny andininy faha 13:10 salamo faha 1:20 ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faha 1:10 mitsambikina amin'ny faha 13:10 rehefa hita zany dia raha antsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Mianory oloko dia hambarako aminao engane iaino ahy ianao ry Israely io aza sin'Andriamanitra hafa eo aminao ary aza mivavaka amin'ny Andriamanitry ny firenena hafa izaho ny Jehova Andriamanitra ao izay nitondra anao niakatra avy tany amin'ny tany Egypta tanatanao ny vavanao dia ho fenoko fa tsy niaino ny feoko ny oloko ary ny Israely tsy nankatoa ahy engane ka iaino any oloko dia handeha amin'ny lalako ny Israely. Amen. Riavana tenin'Andriamanitra nataony tamin'ny zanak'Israely dia ilay zanak'Israely efa nany hon'ny fahagagany sy ny heriny navoaka ny avy any Egypta efa nany hony ny didiny ary efa hita ny zanak'Israely izany didy zany olona efa tena mahafantatra sy tafaray amin'Andriamanitra izany no iantefany ty tenin'Andriamanitra ty mianoro oloko dia tahakitsika rehetra manontolo zao olona efa nanandrana an'Andriamanitra dia nahita fa tsara izy olona efa nandray ny fahazoavan'Andriamanitra tamin'ny fomba samihafa sy ny endrika samihafa dia nahita fa tena hafa izany Andriamanitra zany kanefa androany Andriamanitra miteny hoe mianoro oloko dia ambarako aminao engane ka iaino ahy ianao fa tsy niaino ahy ianareo ny andininy faha 13:10 engane ka iaino ahy ny oloko amin'ny dika teny iombonana io dia milaza tsara mihitsy raha raisina koa ny amin'ny teny frantsay dia manao hoe raha mba niainao mantsy ny oloko raha mba nandeha amin'ny lalako mantsy ny Israely raha mba niainao mantsy ny vahoaka FPVM hoy Andriamanitra amin'ny afatra ampitondrainy any tady raha mba niainao mantsy ny olona fa indrisy tsy niainao any olona alahelon'Andriamanitra ny izany re olona raha mba niaino tena malahelo izy fa tena tiany ny miresaka amintsika tena tiany mifandray amintsika kanefa dia nilavitsika zany dia hoy ny andininy faha 12 hoe ka dia navelako anaraka ny ditra ny fony izy andianany manaraka ny fisainany tenany
nalefa n'Andriamanitra mandana ary ianao manaraka ny sitraponao na efa fantatrao fa tsara Jehovah fa satria tsy mihaino ny feoko anao mandiana ary mbola mitodika amintsika FPVM, mitodika amintsika fiangonana, mitodika amintsika kristianina rehetra na aiza misy antsika izany tenin'Andriamanitra zany rehefa tsy nihaino ny feo antsika mandehana. Tafasaraka amin'Andriamanitra, tafasaraka tanteraka ary efa tafasaraka amin'Andriamanitra tsika rehetra dia inona ny zavatra amin'izany? Tsy misy pia. Ary rehefa tsy misy pia dia mazava ho azy fa tatazany devoly satria ny devoly mandehandeha tahaka ny liona mierina mitady an'izay arapany ka raha fa tsy ao Andriamanitra ny miaro anao dia efa rembo ny devoly sy ny satany ianao ary dia ampirantiratiny ianao, ampafantarany ianao ny zavatra tsara sy mahasoa anao amin'ity tany fandalovana ara-nofo ity izay tsinona fa tany feno fahefana sy ny fahendren'ny devoly. Ary ao anatin'izany ampirantiratiny ianao zany ny fahasambarana, ny fiadanana, ny fahafahana ara-nofo ary ny lehibe ao anatin'izany dia ny vola ary dia manaraka ho azy ny fijangatsangana, manaraka ho azy ny fijejojejona, manaraka ho azy ny fihebobebona ary dia tonga moramora ao ambadika izany satria ny devoly mitondra anao ary manome anao aingana dia aingana izay zavatra angatahanao sy irinao omeny aingana zany mba tsy ampitebiteby anao dia domony moramora indray ianao andao ho any amin'ny fanimpotsampo andao ho any mba miankohoka kely fotsiny ene amin'ny dadarabe, mba miankohoka kely fotsiny ene amin'ny sampy tsy misy mahita ane zany izasianao rery ihany eo amin'ny manginginao andao fa discrétion assurée ny fomba fiteny, discrétion assurée tsisy mahafantatra na ny vadinao ary tsy mahafantatra fa manompo devoly ianao fa mba mandehana ihany any am-piangonana any ho soforma ahitan'ny olona fa tena mbola tsy lasanay ianao fa izao omenanao ny zavatra rehetra andao irosy any dia miamorosy any dia manjary manao sorona ny eo atokantrano, manao sorona n'izay zavatra hafa rehetra azo atao ary dia miteraka hatrany amin'ny vonon'olona azy zany ao amin'ny mangingina daholy no anaovana n'izany rehetra zany ary havana vokatra zany tsy fatafaraisana amin'Andriamanitra zany dia mikorotana ny tokantrano, mikorotana ny fianakaviana, mikorotana ny sampana izay nisy azy na nisy antsika teo aloha ary dia mikorotana hatrany hatrany koa ny fitandremana satria tsy mihevitra afa-tsy ny an'ny tenany sisa ny olona tafasaraka amin'Andriamanitra ary dia vonona mihitsy mizara sy mampiasa vola sy mampiasa ny fananany mba hanambatambazana olona mba hanatanteraka ny sitrapony, hanatanteraka ny filany mba zay rehetra eritreretiny dia ho tanteraka satria efa eo amin'ny hery sy ny fahefana rehetra eo amin'ny vola ka na iza mety tsy ampy an'izany dia indro famorona mandeha manaraka anazy ary dia tonga hatramin'ny fandrahonana ny mpitandrina. Raha tsy manaraka ny sitraponanay ianao pastera dia tsy omenay ny karamanao, raha tsy manaraka ny sitraponay ianao président synodaly dia tsy omenay izao tsy omenay izao fa zao tanterao zay rehetra hampanaovinay ianao dia hiadany ianao chantage zany koa ny zavatra mitondra kanefa ry havana ambarako aminao fa tsy mamela mahazo devoly io fa mbola mpamoany ianao amin'ny farafakeliny izay rehetra ny fanarahanao tamin'ny tao amin'ny mangingina tsy maintsy mbola ambary zany ary efa amin'ny fotoana ionanao amin'ny tompona ialanao aty amin'izao tontolo izao raha mbola misy fananany devoly aminao tsy amelany zany, raha mbola misy pitipitiny zay azy eo aminao tsy amelany zany ary efa eo indrindra ianao no andeha hitodika hivavaka amin'Andriamanitra ianjonsy tara loatra efa tapena ny devoly ny sainao, ny masom-panahinao, ny sofinao tsy mahianao ny tenin'Andriamanitra intsony fa ny devoly efa miandry fotsiny hitondra antsika andeha ho any amin'ilay afo be izay efa nomaniny ry havana. Raha misy korontana ao amin'ny tokantranonao, raha misy tsy fitiavana, raha misy adila, raha misy fisarahana dia ho tsarovantsika tsy teny ty manao hoe raha mba niaino ny feoko mantsy ny olona
dia tadidio tsara fa tsy niain'ny feo an'andriamanitra tsika matoa miteraka n'izany zavatra zany itsika ny tompona andraikitra voalohany ao anatin'izany korontana sy ady lasy fiafina fonana sy fijery-jejony ao anatin'ny asan'ny nofo rehetra zany tsy ao Jesosy, tsy ao Jesosy dia mba tokony andignitsenitsika ary rehefa farantsika raha resy lahatra rehefa nandinika tsara fa zany ady zany a zany korontana zany tsy nitondrana inona tamintsika dia afaka mitodika amin'Andriamanitra indraytsika andeha hiaino ny feon'i Jesosy indraytsika angataka famelana amin'ny fa satria Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra mamindra foa. Androany ozy ny andro famonjena, androany ny andro fakasitrahana, anio raha mino anao aza manamafy ny fonao andao hiverina amin'ny tompo fa raha miverina amin'ny tompo tsika dia ampitoetra tsika mandrakizay Andriamanitra, tsy ampitoetra ny dada rery ihany, tsy ampitoetra ny FPVM rery ihany, fa ampitoetra itsika tsirairay olona ao anatin'ny FPVM, olona manaraka ny dada RANDRIANATOANDRO ho maharitra mandrakizay ao amin'ilay fiainana mandrakizay ao ny hidirantsika ary ao ny fantatra fa ho tanteraka ny fifaliany dada RANDRIANATOANDRO raha izao fiangonana zanany rehetra zao no hita ny azakazakany amin'ny paradisa midera sy manome voninahitra an'Andriamanitra ary rehefa notanian'Andriamanitra izy hoe dada izy ireo dia itsika ihany ny mamaly any alavitra any hoe izay ny zanaky dady manofa hofatanany any amin'ilay fiainana mandrakizay ary zany asany dady zany no tsarovantsika eto ary zany asany zany no asain'Andriamanitra eritreretintsika enoy ny feoko izy Jesosy androany aza manamafy ny fonao ho an'Andriamanitra ereneny voninahitra eo ampieritrretana n'izany teny zany ny anaovantsika ny firana ao amin'ny boky kirantsika faharoa amin'ny fitopolo iverina aminao aho, iverina aminao rehefa trotraky ny ota natao matoko ny fosiny saiko fa tsy mba ho lavinao indro atolotra ho anao tokoa zany tenako miaraka amin'ireo alitoko sakambino ary fihino amin'ny sandrinao mba hialiko ayo anatrehanao ary zay nataonao rehetra tao amin'ny mandrindrina aboray androany amin'ny vavaka seho anao eto ary tebao ilay asany devoly sy ny satana ao anatinao mba hialy zany ary angatao ny famahana avy amin'ny alalan'ny trano Jesosy Kristy Tompo sy Jesosy Kristy Tompo.
jesosy eto ianao ary ianao mihitsy nyteny sy nanambaran'ny sitraponao nanambaran'ny alahelinao amin'ny olonao jesosy fa raha tsy nanan-keloka mantsy zay tsy mba nisy korontana tao amin'ny fianakavianay tsy mba nisy korontana tao amin'ny sampana nisy anay tsy mba nisy korontana tany anatin'ny synodam-paritany sy ny faritra rehetra samihafa nisy anay tsy mba nisy korontana taty anivon'ny FPVM rehetra ray manontolo fa fantatra efa tafasaraka taminao zay nalefanao nanaraka ny ditra ny fonay sy ny jerevany masonay zay androany ianao miteny hoe raha mba mahafantatra matsy ianao na manginanao androany ry Jerosalema fa raha tsy fantatrao zany androany dia loza ny mahazo anao dia mitomany foana ianao jesosy androany ianao manatrika ny fony reto vahoakanao tsiraray avy reto mahafantatra ny lalana nalehany tao anatin'ny manjingina zay tsy nambaran'ny avany mahafantatra ny fomba fanaony izay tena matsiravina eo anatrehanao kanefa tsy nambarana iza na iza nefa mianjaranja eo anatrehanao nandeha tamin'ny lalana fanaony zao tontolo zao mba hananana vola mba hananana rena nandeha nanompo an'izao zavatra rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao zao tao anatin'ny manjingina tao anatin'ny miafinafina fa ankehitriny ianao jesosy milaza aminay hoe tsy misy zavatra nafenina ka tsy ho hita ary zay rehetra nataonareo tao amin'ny manjingina ho toriny eny an-tapitrano androany jesosy io mbola tsy tonga zany fotoana zany jereo reto vahoakanao reto fa raha tonga eto izy androany mbola miandrandra ny fitiavana sy ny famindraponao raha tonga eto izy androany ianao ny mbola namangy sy nantondona tany ambaravaran'ny fony satria manakambary ianao satria te hanamboatra ianao satria te hanana ny tsara ianao satria fiadanana mandrakariva izany ny tianao apetraka ao anatin'ny fianakaviana ao anatin'ny tokantrano ao anatin'ny sampana any anatin'ny fiangonana fa indraindray tsy zany no misy jesosy mifona aminao zay rehetra jesosy tsisy tanteraka zay na ray ara hatrany amin'ny mpitondra na ifarany ambony hatramin'izay rehetra manatrika eto hatramin'izay kely indrindra efa nanao an'izay nafitafitona ny tsirairay avy zay jesosy diovo zay androany sasao amin'le rahanao so teo amin'ny azo fijaliana fa tena fantatray ny heriny zany ele jesosy fa mbola mitoditodika sy mierikerika zay androany zay mifona aminao ndray androany zay jesosy mahatoky an'le famonjenao jesosy le sorona vitanao androany zay tompo mino fa efa hoentinao any amin'ny fiaina tsy hita indray izany ota mampahotana izany hodorana sy le vonona miaraka amin'ny satana rehetra ao ary atsanganao amin'ny fiainam-baovao indray zay tahaka ny miaraka aminao miakatra any an-danitra andovan'ilay fiainana mandrakizay androany jesosy io raha mino zay tanterahanao aminay le teninao manao hoe zay tsy mbola hitan'ny maso na reniny sofina naniditra tampon'ny olona na inona nefa namboarin'Andriamanitra ho an'izay rehetra tia azy ary androany jesosy nitanteraka lay vavaka nataonao manao hoe ray io tiako mba ho any amiko any amin'izay toerako reto rehetra nomenao ary eto ahita ny voninahitra zay niarahako ny nanana taminao dia faly zay jesosy ny fiainanay sy ny fonay sy ny fanahinay mibanjina n'ilay paradisa ny lalany tongotray sy ny lalana amin'ny fisainanay andeha amin'ny lalana mahitsy ary tsy hijererevanay anisan'izy zany fa ny voninahitra sy ny firaisan'ny fiangonanao izany no tandrovanao jesosy dia ho tanteraka aminay ny tenin'ny mpanao salamo manao hoe sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarina ny fahotany sambatra ny olona zay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny amen mino an'Andriamanitra ray tsy to mpanao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an' Jesosy Kristy zanany lahatokana tombontsika rona tamin'ny fanahy masina nateraka marivitsinina nijara napakopoti-plato nombona tamin'ny azo fijaliana matika nalevina nidina tany amin'ny fiainatsita nitsangana tamin'ny andro fahatelo niakatra ao any an-danitra nipetraka eo kavan'Andriamanitra ray tsy to avy amin'ny eviny tsara ny velona sy ny maty meno ny fanahy masina ao fiangonana masina maneran'izao tontolo zao fiombonan'olo masina ny famelan-keloka fitsangana ny tenany maty ary ny fiainana mandrakizay amen riavana raha tena nibebaka tamin'ny fonao tokoa ianao
tanteraka aminao ny tenin'ny apôstôly paoly manao hoe raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indro tonga vaovao izy, ary efa tonga vaovao izy dia tanteraka aminao ny tenin'ny Jesosy, tenin'Andriamanitra amin'ny salamo manao hoe ilaza zava-poatendry aho, Jehovah nilaza tamiko hoe zanako ianao, izaho niteraka anao androany, androany zanak'Andriamanitra ianao, androany mpandova ny lanitra ianao, androany manana nationalité ny lanitra ianao, passeport idiranao ao amin'ny fiainana mandrakizay, natolotra maimaim-pony zany isaorantsika ady anolorantsika ny tenantsika kosa amin'ny firana fanampony fa 7 andininy voalohany ihany tompo malala ao. Tanteraka tokoa zany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, amen. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra, amen. Petraka isika dia tonga ao amin'ny filazana sy ny fanambarana samihafintsika iaho. Rabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ankehitriny dia tonga eo amin'ny fotoana anolorana ireo birao fohy be vaovao an'ny FPVM ka mpanajana no angatananao dada anatanteraka amin'izany fanolorana izany. Akory aby sike tratrany taona te afo mafy Jesosy rafaly anareo eto moa Jesosy satsy eto fiangonan'iza moa ny FPVM Jesosy mily venareo fa mahay mifahagagana Jesosy
sotra tompo zao ny teniny na inona angatanareo amin'ny anarako izy a ataoko izany inona ny tianareo angatahana aminy tenena mafy hoe mba ho malomaloka ny andro atao tsy nino indray nareo te afy mapy Jesosy raha mino an'izany ianareo fa zao ny tenin'i Jesosy a amin'ny andro androany dia hoentiko enatrehanareo mamalala ozy a anatrika amin'ny fotoam-pavahana ataonareo ka dia nareo tsy mahita azy fa tsika amin'ny fanahintsika mahita azy a teka ho an'i Jesosy tsika amin'izany ary mba inoantsika fa eto Jesosy a dia hivavaka antsika mba hisy ny andro raona mba hanalokaloka antsika tsy mainin'andro loatra isika tsangantsika hivavaka Jesosy fantatro fa eto ianao za mino fa hainao ny zavatra rehetra za mino fa anao ny FPVM ary sarotiny amin'izany ianao laza ianao fa fahavalony zay rehetra fahavalinao aho anisy soa koa izay rehetra manisy soanao ny angatana aminao Jesosy anao ny andro raona anao ny andro hafa iny mba inon'olona rehetra fa anao ny FPVM Israely fa iny dia ataovy manalokaloka an'izao vahoaka marobe izao mba tsy main'ny andro ny andro raona avy aminao Jesosy ny mpanomponao no mangataka an'izany Jesosy mba inon'ny olona rehetra fa inao tokoa no naniraka ny anaranao Jesosy no angatahako izany amen petraka amin'izay tsika dia misaotra an'Andriamanitra sika vavita le soma tsara teo a ny synode lehibe ka dia tolotra eto anatrehantsika rehetrarehetra hivokatra izany mangataka mba hijoro eto anatrehan'ny olona rehetra ireto ny filomo dada dia dada foana aloha mandra-pialan'ny dada ity an-tany tsy niteka ianareo ny filoham-panampy na ny vice-président dia pasteur Iraka Rakoto Malala Benaivo secrétaire général pasteur Ramanaka Tenaina Wilson Remy mpindambola voalohany izany hoe ny trésorier général Andriamatoa Ramanoar Souzul mpitambala faharoa mpanampy trésorier général adjoint Iraka Rajonary Mamjatovo Henri ny mpanolontsaina efatra Docteur Razafa Mandimby Andrianjakarado mpanolontsaina faharoa pasteur Iraka Raseta Fanuel Romain mpanolontsaina fahatelo pasteur Iraka Rabetafika Lora ary mpanolontsaina fahaefatra pasteur Iraka Antriniaina Anna Solange
contrôleur général Andriamatoa Andriamizakarivo Rija Lalaina teka ho antsika faharoa manompo azy pasteur Rabotoarimanana Marie Paul sady commissaire de police fahatelo Andriamatora Danoara Julien mpampianatra eny amin'ny université faefatra Johnson Yandry mpitsara ao amin'ny tribunaltsika eto Antananarivo reo tompoko nome andraikitra ny vola rehetrarehetra tsy misy tomika intsony manomboka izao ary mangarahara hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany fa misy eo ny polisy misy eo ny mpahay lalàna misy eo ny mpitsara zany rehetrarehetra zany dia hiaro ny vola ampiangonatsika tsy mandehandeha foana teka mafy ho antsika rehetrarehetra miarahabanareo zay amianaran'ny FPVM rehetra zamino fa tahaka an'izay nomban'Andriamanitra hatramin'izay olomban'Andriamanitra atsika misaotra miborofo be rehetra teo aloha fa mba nitotona fotsy ireo na andro na masaka ireo na vita zava-magaga ireo ary amin'izao fotoana zao dia lambako aminareo fa ny tanina nandrano zao dia an'ny FPVM madiodio ary efa nomenantsika ny titre efa vita ny titre man'ny FPVM ny tanina nandranoko dia aoka ho tony somatsara amin'izay tsika mba tsisy atahotra tsony ninninina fa atsika tanteraka amin'ny anarantsika voafindratra amin'ny titre teka ho an'i Jesosy tsika sotra tompo dia eto aho dia efa eto ihany dia efa miteny nangataka an'Andriamatoa président Andry Rajoelina mba ho tonga eto amin'ny toerana ity dia zao ny afany tamiko teo any dia tena ho any mihitsy pasteur ozy ary efa nanomana ny eritreritra n'izany fa saingy zao izy ao anatin'ny fivoriana mihitsy ao amin'ny fotoana io any Egypta ka dia mirary soan'ny olona rehetrarehetra ozy fa tsy manadiny ny FPVM izy ary zao no teniny vely rano napetrany ho an'ny FPVM amboariny ho atao pavé ny lalana makany amin'ny tombo lehibe tsika any Ambato Miravavy hodiniko izy faran'izay aingana ny nanamboarana ny tanàna lehibe matombo lehibe ny FPVM nambarako taminy zany tena olazaika ao anaty vahoakany zany monsieur le président dia ozy izy hoe lazao fa izao rehefa mitana ny teniko dia manao vely rano amin'ny FPVM fa tsy hisaraka amin'ny FPVM sotra azy sotra tompo zay ary noizika dia miara-miasa amin'ny fanjakana foantsika zany ary mivavaka ho an'ny fitondram-panjakana mandrakarivo dia maliova malasana vavaka tsika rehetra reo Jesosy ny anao no fidinao tahaka nombanao anay hatramin'izay efa ela be zay olombanao anay ary havita zava-dehibe mihoatra ny teo aloha satria hiomana ho amin'izany fiangonana-dehibe zany zahay
ary lalana vaovao arosona ho anay sady atolotra ho anay a ho aleza amin'ny lalana vaovao zany a azo azy rehefa iandrena andaminana ny asanao omeo fotoana iazakazana anaovana ny asanao ary aza mahafoina mahasaraka anay mihitsy ianao a fa momba anay ianao jereo ny vady aman-janany ekonany mba tsy aperikerika azy zany jereo koa ny asany andavanandro mba tsy ampikironta-tsaina azy fa lehibe ny asanao a ary lolavina tampondro ny asanao enaranao Jesosy ny angatahako zany amen. dia eroso avy hatrany a amin'ny tenin'Andriamanitra isika riavana ary meloha ny itsanganan'izay mivavaka melohan'izany tenin'Andriamanitra izany dia anao ny firana fanampiny fahenintsika ny teninao Jehovah ray izay nomenao anay dia teny tsara sady mampahery dia itsangana avy hatrany ny mitondra ny vavaka sy ny mamaky ny tenin'Andriamanitra samihafa ary dia ataontsika ny andininy faharoa aorianan'izay dia mitsangana hitady RANDRIANATOANDRO hitondra ny toriteny amintsika eno angamba le teniko teo ivavaka isika ataonay ahoana ny tsy hanome voninahitra anao Jesosy Kristy velona sy manan-kery avy any Nazareta lay mpanjaka ny mpanjaka lay tompo ny tompo lay Andriamanitra ambony Andriamanitra rehetra lay lohan'ny Fiangonana FPVM na toy izao ny FPVM fa tamin'ny alalan'ny teninao no nahitana vokatra marobe tahaka izao fa lay teninao no zezika na fafy eraky Madagasikara na fafy eraky izao tontolo izao nandona sady no fon'ny olona rehetra nanapatapaka ny gadran'ny Satana rehetra ary nanova ny olombelona rehetra ka ho tonga zanaky dada RANDRIANATOANDRO izany teninao zany Jesosy novakina amin'ny sesaka hitriny
mangataka ilay famasinana avy aminao Jesosy, mba ho apetraka ho ambavan'ny mpamaky rehetra ny teninao, omban'ilay herinao mahagaga mba hipaika sady any anatin'ny fon'ny olona, anomana sady ny fony anao mba ho seza fiandriananao alohan'ny anambarany tatarandrenatoandro ny afatra miezindezina amin'izao van'ny fotoana lehibe jobily ny fahadimapolo taonan'izao Jesosy. Izao ny vokatra noho ny amin'ny teninao, izao ny vokatra noho ny faneken'ny FPVM ny teninao, izao ny vokatra fa niasa ny teninao teto amin'ity tany sy firenena ity hatrany ampitany ranomasina rehetra any Jesosy. Ka noho izany Tompo, mialoha lalana anao zahay, mitenenana Jesosy araka ny fombanao amin'ny alalan'ireo mpanomponao, dia apetrao ambavan'izy ireo ny teninao, misaotra Jesosy. Amen. Tsy fantatra le vaky teny voalohany teo pastera Tony, pastera Nitony mamaky an'le voalohany, le faharoa fa izy le voalohany eny anao ny faharoa dia izy andray efa midirina reo fa aza miandry fa inona nandrasana moa le olona anefa dia iaramaky ny tenin'ny soratra masina isika izay hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 7 ny andininy 10 ka hatramin'ny 19. Asan'ny apôstôly toko 7 ny andininy 10 ka hatramin'ny 19 dia hotoizantsika ao amin'ny tantara faharoa toko 7 ny andininy 5 ka hatramin'ny 9. Rehefa hita dia ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary nisy mpianatra anankiray tany Damaskosy atao hoe Ananiasy, ary hoy ny Tompo tamin'ny fahitana, ary Ananiasy dia hoy izy: inty aho Tompoko. Ary hoy ny Tompo taminy: mitsangana ka mandehana any amin'ny lalana atao hoe Imahintsy, ka izahao ao an-tranon'ny Jodasy izay lehilahy atao hoe Saoly avy any Tarsosy, fa indro efa mivavaka izy. Ary izy efa nahita lehilahy atao hoe Ananiasy niditra ka nametra tanana taminy mba hahiratra indray ny masony. Ary Ananiasy namaly hoe: Tompoko, efa reko tamin'ny maro ny abeany ratsy nataon'izany lehilahy izany tamin'ny olona masina tany Jerosalema.
ary manana fahefanay koa avy tamin'ny mpisorona be izy hamatotra zay rehetra miantso ny anaranao. Fa hoy ny tompo taminy, mandehany fa fanaka voafidy izy ho fitondrana ny anarako eo anatrehan'ny jentilisa sy ny mpanjaka ary ny zanak'Israely. Ary fa asehoko azy ny abetsahany zay tsy maintsy iaretany ho voninahitry ny anarako. Asan'ny apôstôly tantara faharoa azafady. Tantara faharoa toko fahasivy ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahavalo. Tantara faharoa toko fahasivy ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahavalo manao hoe: dia hoy izy tamin'ny mpanjaka, marina ny teny efa reko tany amin'ny taniko ny amin'ny teninao sy ny fahendrenao. Kanefa tsy nino ny filazanao raha tsy tonga aty, ka ny masoko no mahita kanjo hay, na dia ny atsasaky ny fahendrenao aza dia tsy voalaza tamiko akory, fa indro mihoatra no nilaza efa reko ianao. Sambatra lahy ny olonao ary sambatra ireto tandapanao ireto, izay mijanona eto anatrehanao mandrakariva ka mandreny fahendrenao. Isaorana ny Jehova Andriamanitrao izay tianao, ka nametraka anao amin'ny seza fiandraniany ho mpanjaka ho an'i Jehova Andriamanitrao, fa noho ny fitiavan'Andriamanitrao ny Israely amin'ny toetra azy mandrakizay no nanaovany ianao ho mpanjakany mba hanao fitsarana sy famarinana. Tohizana ny vaky teny. Dia ho faranantsika ny famakina ny soratra masina. Filazantsara no soratany Jaona toko faharaika ambin'ny folo. Filazantsara no soratany Jaona toko faharaika ambin'ny folo. Vakina manomboka amin'ny andininy faharaika amby roapolo ary faranana amin'ny andininy fahavalo amby roapolo. Filazantsara no soratany Jaona toko faharaika ambin'ny folo, atomboka amin'ny andininy faharaika ambin'ny folo ary faranana hatramin'ny andininy fahavalo amby roapolo. Ary hoy Marta tamin'i Jesosy: Tompoko, raha teto ianao dia tsy maty ny anadahako. Nefa fantatro fa na dia ankehitriny zao aza na inona angatanao amin'ny anaran'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao. Hoy Jesosy taminy: hitsangana ny anadahanao. Fa hoy Marta taminy: fantatro ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganany maty amin'ny andro farany. Hoy Jesosy taminy: zaho no fananganana ny maty sy fiainana, zay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray, ary zay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Mino zany va ianao? Hoy izy taminy: Tompoko, mino aho fa ianao ny Kristy, zanak'Andriamanitra, ilay ho tonga amin'izao tontolo izao. Ary rehefa nilaza zany izy dia lasa nandeha ka niantso mangingina ny Maria rahavaviny nanao hoe: tonga ny mpampianatra ka miantso anao. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Tsangantsika anao ny andininy faharoa an'ilay firana fanampiny faharoa tao a soroaty rehety anatin'ny fonay ny teninao a. Andininy faharoa eo mpitsanganana dia hitsehana ny tenin'Andriamanitra hoentin'ny dada isika. It
vavaka isika. Jesosy tomponay sy mpanjakanay ianao a, tonga ny fotoana andrenisan'ny olona ny feonao dia mitenena Jesosy fa miay no mpanomponao, dia naranao ny angatahako izany. Amen. 13 taona lasa izay ny eonantsika farany teto 2009 nanokatra ny FPVM voalohantsika rehefa nikatona 7 taona. Nankalazan'izany indray tsika teto tamin'ny 2013 zao 2021 be zany lalana vita zany. Ka dia misaotra an'Andriamanitra nanana etaetsika rehetrarehetra hoe andao hiaraka indray, andao hiaona indray, ary dia feno feo avy any amin'ny rehetrarehetra ny hoe andao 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 andao. Misaotra hatrany amin'ny radio miazakazaka amin'izany tsika rehetrarehetra. Fa ny tiako lazaina aminareo androany dia ny teny nataony ao amin'ny filazantsara ny Jaona toko faha 1:10. Jaona toko faha 1:10 dia ny andininy faha 20 manao hoe, Jaona toko faha 1:10 ny andininy faha 20 manao hoe, ary rehefa nilaza zany izy dia lasa nandeha ka niatso mangingina ny Marta rahavavy nanao hoe, tonga ny mpampianatra ka miatso anao. Tsika samytsika ihany no miteny izany, tonga ny mpampianatra miatso anao. Miatso anao izy androany. 10 taona ry havana niarahana tamin'ny tompo. Miala tsimy nareo mihitsy fa tsy maintsy tsongaina ireo zava-dehibe tamin'izany fotoana izany izay nampitola gaga ny vahoaka malagasy. Fony mbola tondravango fivavahana dia hamonjy tobo-masina any Ankarinarivo izahay taona 429. Any sisa miaino amin'izao fotoana izao dia riniraka Roland sy Beby izay reko efa lasa ny ampitan-dranomasina. Izay sisany velona izay niaraka tamiko tamin'izany efa saika maty daholo, maty daholo, maty daholo. Misy anankiray any mbola any. Mpiany-ame mbola tsy tao tamin'izany iraka. Zao ny tenin' Jesosy taminay voalohany mijanona daholo ny bevoka rehetra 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 rehetra, ratsy ny lalana, avy ny orana, tezitra be bevoka 4 najanona. Mbola niteny indray Jesosy, tsy misy mahazo miverin-dalana. Ndao ary tonga tao Ambalavo zay tompoko amin'ny 4 arivo Ambalavotseny Paris. 3 andro ny orana tao tsy nijanona, no orana tondraka daholo ny renirano rehetra, avo malama be lalana, rendrika tao anaty fotaka be tao ny fiara nitondranay. Ny voaka daholo zay rehetrarehetra nanosika ka nanosika ka nanosika ka nanosika, lany mba amin'ny bateria. Ny sofera tsy afaka mivoaka. Niantso an'i Jesosy aiza Jesosy feno fotaka daholo zay amin'ny 4, amin'ny 5, amin'ny 4, amin'ny 7 manosika tomobile. Tsy afaka ombony natsona mba tarito re zay, mba tarito zay ray mitarika ny omby satria fiakarana
lalana malama ny koresana kany aminay daholo ny omby rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra dia ozy aho hoe diso lalantsika ombony natsona fa tsy jesosy ndamandoalika daholo zay a tsisy mahalala ny feonay sisa ny fakafantarana fa feno fotaka daholo hatrany atapon-dohanay a nanosika tomobile dia menjera manosika tomobile dia menjera mandoalika ao anaty fotaka jesosy ny tompo mpanjaka ny mpanjaka mpiandry melo lalana antsika ary ambony be ary mihira jesosy mpanjaka malaza jesosy eo atsoiny miaramila anao rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra manosika an'ity fiarakodia ity velomy sofera le batery tsy nanjary teo a velona voniteka fotsiny teo amin'ny vodina tomobile ny tananay a niainga ho azy io fiarakodia io gaga hatramin'ny sofera tsy nanao tsiny hoe niakatra fotsiny a ohatrany sotonina amin'ny tady tonga ry ambony ery a tsy mipatinina tsy naninona fa tonga somatsara deran'Andriamanitra zany anaty fotaka amin'ny andro alina zany nideran'Andriamanitra mamy zany ho voninahitra jesosy zany rehetrarehetra tiavo mafy jesosy amin'izany lalana tokony atao adiny roa nataonay adiny valo ny farany tena nampatahotra anay indrindra tonga ho Karinarivo zay ho anareo izay efa tany Karinarivo ao misy ray satria tondraka be ny rano avy pastera Ratovoarisoa zay pastera le FJKM tany ziona firaisana any Majanga miaraka taminay andraso leroa andraso alolojereko ny alalan'ny rano nakahazo bararaty izy telo metatra marikario koa izy telo metatra ny lavan'izany rano zany a 10 metatra dana miala daholo miala teo faty eo simbony tomobilinao dia ozy amantsy azy nanafatra ho azy jesosy hoe tsy misy mahazo miverina zay miverina aminareo maty eo zany dera zany sady lasa ny azakazaka izy a dia monjy ety tanàna fefa hiditra ny tanàna tamin'izany hoy amantsy niraka Roland tamin'izany mbola tsy iraka izy tamin'izany chauffeur mino va ianao fa mahay zavatra rehetra tsy Andriamanitra eny tompoko tsy mampaninina anao ve ny andehanan'ity 4x4 vaovao be ty ilentika ao anaty fotaka sy ao anaty rano fa jesosy a ampiakatra azy mino a pastera tanterao arany teny jesosy mpiandry rehetrarehetrarehetra mahazo ny akavisy akavanana ry ambony ery zay ao anaty lavaka lalana fotaka be tsy afaka miemotra tsony jesosy mpanjaka malaza ny tomponay mpanjakanay Andriamanitray velomy am'izay ny kipy am'izay niraka Roland ambony volant maty ny tomobily jesosy iny afalaza ohatrany reny nandeha ambony fitaratra le fiarakodia tonga somatsara voninahitra ho an'ny jesosy gaga papa brabotra jaune ray aman-dreny ny tompo tamin'izany nanao hoe tsy mbola nahita fahagagana ohatran'izany a teto ambonin'ny tany misy tracteur anankiroa aneo izy latsaka ao anaty rano e
ao alohanareo ao manakory dia manakory koa moa na tonga nareo tafita jesosy nitarika anay hoa dia zao ny teniny fantatro zao fa momba nandravoangy fivavahana jesosy manomboka zao zanako manolotro ny andravoangy fivavahana tamin'izany ravoravo zay tamin'izany fotoana zany zay ny ray ry Maria mba miantso anao Jesosy mba ino tahaka an'izany taty oriana ela be amin'izay hotokanana on'izay 84 tany Tomasina hotokanana nandeha lalamby nandeha lamasinina vahoaka be mihitsy ny kopakopana tapaka ny lalamby tapaka ny lalamby tapaka ny lalamby mijanony nitomany daholo ny vahoaka rehetrarehetrarehetra miantsoantso anay fa ny lalamby manko tsy voazo tahaka ny fiarakodika hoe tonga dia prr dia mijanona na andeky na atao ty frein rehetrarehetra ty dia ozy ny frein rehetrarehetra hoe ray metratra tsisa nisy nanapaka tompoko ny lalamby anay eo amandraka nitapahany ray metatra zany voalohany indrindra ny asakasaka nahita tao aza matahotra hoy ny tompo lasa nakao amin'ny conducteur ireo le mpitondra lamasinina inona no ataonao aza matahotra faly be tafita fa ny olona miaraka tamiko tsy nisy natahotra zao nizy ny mpitondra lalamby samy maka vato kely vato lehibe daholo apetrapetraka amin'ity lalamby ao anatin'ny ray metatra tapaka izy roa misy mene tapaka ny tapahana tamin'ny afo tamin'ny salimo dia aza matahotra za andeha moramora ny lohany fa raha vao tafita ny lohany ozy izy dia tafita daholo ny vako rehetra fa niala daholo ny olona rehetrarehetra ijere zany hoe so ejereo ty lamasinity dia lasany daholo aza matahotra Jesosy ny teny zany aza matahotra lasa am'izay le lamasinina asio vato anankiray dia rasina vato asio vato anankiray anankiray zay asio vato be ndray fitadiavana vato be tadiavana ndray vato faefatra fadimy faenina kely sisa dia mahazo an'le lalamby faran'le voalohany eo ino fa niakatra ny lohany tafakatra dia lasa ndray izy asa matahotra tsony moramora niakatra efa tafakatra ny vago voalohany vago faharoa fahatelo niakatra amin'izay ny vahoaka rehetra niteka ho an'i Jesosy voninahitra ho an'i Jesosy zany rehetrarehetrarehetra zany tonga tao Tomasina inany zavanitranga ozy nareo natsangana tao amin'ny trano vato Tomasina izahay tsangana daholo zay vahiny tonga ty anatrika fanokanana tsangana daholo ny olona nitsanga volana oktobra eo mafana be za akanjo kely fohy tanana ny nanaovako ary sorta ny tananarivo namana tery manao complet daholo miaraka amin'ny dada torisara za tsy nitsangana fa eny amin'ny W miaraka ny vahoaka dia ozy le ranga ono atompoko ianao moa avy any tananarivo ery amin'ny W zany ny tompoko izy am'ireo moa zao randrianatoandro zao paster nandravoangy
dia ozy amantsy azy ataonao inona izy am'ireo dia nitondroko tadabery sara satria izy manao complet sady lava ranjanana afataonao inona izy hoa nisy name vola 1 milliard ozy amono azy androany vandravandra be ty masoko ty voany tenen'izay izy vavaksika izy pastera no ny fahatongavany vahoaka rehetrarehetra ny olona nkipy ento ara-tongotra dada torisara tateo zay nefa lasany an-trano dada torisara avy aoriana koa inona njerijerenao mantsyn'le olona miala amenara jesosy devoly velona tatarainy tao-piangonana zany lefa ranga misy olona mijerijery ihany paster mahaoriana koa izy dia maketsy mekavy mekavanana mekavy mekavana nroako devoly io an'lay nyteny hoe izy ny paster nandravoango fivavana dia anao nitondroko ary nareo zany koa mba tsy miteny am jesosy miaro atsika foana tonga amin'izay ny fotoana fanokanana tsy mba nisy vahoaka tahaka anareo hoe reny mpiandro fa mekanjo fotsy telefônina avy any an-taninarivo dia hoe lasany le tsy vanina le mpanao mazia tsy azo ekarany io mipilipitra ny tomasina raha tsy zany akatony ny fiangonana fa tsy mila an'io zahay manomboka amin'ny 5 ny telefônina mitomany mivavaka oatra amin'ny ray aman-dreny manolotrony amin'ny 5 vao tonga ny telefônina avy any an-tananarivo hoe avaleo hidi zao ary izy tokany farandrianatoandro aza tokanana nandalo amin'izay mpametra tanana dia ozy mamarana ampiso tamin'izany manangatanana zay olona ametrahany ty tanako ty ny tanako dia ekeny jesosy ho tokanana fa raha ohatra ka tsy teny ho tokanana dia mivily ny tanako dada torisara ny voalohany indrindra vao mivavaka raha matoa raha manampisoa jesosy ty mpanomponao dia sambory ny tanany raha manampisoa napetrany ambony lony sotra jesosy ozy izy tonga teo amin'ny ana amin'izay ozy neny raha manampisoa atsangako ny tanako jesosy tsy fantony ty lehilahy ty fanazay ny olona mpanao mazia mpamisavy mpanahody ka tsy fantany sonony aminy jesosy raha sitraponao dia hipetraka ny tanako raha tsy sitraponao dia alao ny tanako nidina ny tanako petraka o miloko dia ozy ny olona hoe hoany teka ho any jesosy zay vao le kazo daholo mpiandry rehetrarehetrarehetrarehetra nanodidina anay sanyderan'andriamanitra anay zay tamin'izany fotoana zany ny mafy indrindra tamiko sakafo zay hitanao anatin'ny bokyny nofo zany valo zay mipastera teo tonga zay ny zoma niaraka ny sakafo tonga ny sabotsy ozy le raha matoa mivady zay afakely ny sakafosika androany aorita ary sardinina potiny kely anankitelo miala daholo ambony latabatra petra amin'izay ranony numéro 1 pasteur ratovaroso ny tadidiko numéro 2 za numéro 3 ny sisa rehetrarehetrarehetra ozy mahazo mipetraka zay tiany hipetrahana tonga ny sakafo vavakisika o le raha matoa jesosy o tonga ny sakafo ka dia mangataka anao zahay mba hitsodrana an'izao sakafo zao
dia nakisako moramora amin'izay le misy pozina satria ho Jesosy hoe io anolonanao io mihitsy le misy pozina ka izao misy tsy maintsy mihinana an'io ianao zaho a Jesosy tsy hinana nyte tsy tia mivavaka aminao tsony vady aman-janako a raha mateto a tsy maty zano a ianao dia raha matoa mbola mivavaka nakisako moramora any amin'ny ratovarosoa le volia ay ty raha matoa mivavaka ty a mihiratra sady mivavaka izy hoe Jesosy o asakisaka amin'ny olona ho any volianao saika natorako teny amin'ny androna mihitsy nio a fa ho Jesosy a tsy maintsy mihinana ho ay ianao fa aza matahotra voninana n'le ray sotro fotsiny a niodikodiny ty lohako teo ohatra ny tandrimo tsy tsaroko tsony ny tenako tadidiko farany a nenjera voalohany akavia nenjera ny akavanana any amin'ny ratovarosoa dia nenjera tany amin'ny rindrina farany a mikapoka amin'ny latabatra ny loko dia tsy fantatro tsozy ambonin'ny tany tsy fantatro na 4 segondra na 4 minitra fa reko fa niverina moramora ny loko tsy nodikodina tsony a fa nandeha moramoramoramoramora dia nijanona ity tendako ty ngeza be tonga amin'ty soroko ty lehibeny tonga dia nataoko amin'ny anara Jesosy dia arakaraka ny dobodoboko ny foko hoe bom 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 dia niena nihiratra somatsara alleloia reny fa tonga nitondra vaka mpitondra vatapaty eo fa tonga teo kay tondra ny ambulance dia nitsoka na tsony raha matoa io fa sy lahady anokana tsy tonga izy alatsinainy anao velomanay a tsy tonga izy octobre novembre décembre janvier février mars avril mai 7 volana taty orina dia hoany akarinarivo zay vona hita izy mivady tonga dia lasa nilefa ny Tomasina septembre octobre mai juin juillet août septembre octobre oe fanokanana ny Karinarivo mbola hitany koa andao pastera andao dia nentina nitaritany ry lavitra be anaty bozaka izy mivady saika mono a fantatra mo pastera nyseho tany Tomasina za tsy miteny fona aminao a za mako pastera tena nanao fenianana tamin'i Jesosy raha irandrenatoandro lalomanga manamaimbo any manolotrony teny tanako sy ny azy aminoko ny oranga io Jesosy a zany nataoko tao am-piangonana meko anao ipoziny io nalainy vadiko satria dokotera ny vadiny nalaina tany amin'ny hôpitaly kely blitika fotsiny loatra ny loha lalitra raha mihinana an'izany ianao tonga dia maty manisa ray roa telo nenao anefa ozy ray sotro miaraka amin'ny aorta nohaninao daholo ary rehefa velonary ianao mbola nohaninao ndray ny ambony ka noho izany pastera fona aminao a tena Jesosy tokoa le eo aminao tsy misy olombelona velona amin'izany pastera eto ambonin'ny tany a fa tena nipory fon'Andriamanitra tamiko mihitsy a fa tena lehilahin'Andriamanitra mifona mila ho safotra le raha matoa mandohalika dia ozy anakapo
ary anao vadiny eto kaiketo tsy miteny tsy mivolana tezitra be ohatr' zany ny foko ato mangataka famelana fa zay ela be mihitsy aho vosany teny hoe mamelanao atompoko dia ny fihininy tamin'izay a herinandro taorianan'iny a maty izy raha tsy namelanao a zany a tsy namelako Jesosy voninahitra ho an'i Jesosy zany rehetrarehetra zany zany ny tantaratsika sisa be lehibe tsy azonao fa zay mahazo an'izany tantara zany a dia milaza n'izany tantara zany tonga amin'izay fa kelikely sisa ilanao ataondravoangy fivavahana zaho a Jesosy anao vakansy any Tomasina mandana ozy tonga tany Tomasina zay menakavy nanafatra ny vady aman-janako mihitsy a arao zay lazainy Jesosy amin'ny 2 ntsika milalao ranomasina mody amin'ny 12 azonareo moa zany a eny ary andeha amin'ny fiarakodia zay a lalao ranomasina amin'ny 12 i mamalala sy ireo zanako ireo lasa lavitra be tonga trary amin'ny darafify ny atso atso amin'izay fa amin'ny 12 zao fa miverena iny fa avy ary a Renault 19 Renault 16 manga be ratsy tare zay olona 5 lahy miakanjo mainty be maso ny sisa no hita tondra kalaky isambotra any sisa nataoko dia hoe Jesosy aiza vady aman-jany nikikika ina ozinareo maina be nozy hoandro zao volana oktobra iny nisy raona be tonga ohatrany manisy hoe ray roa telo nandeha fahorana tamin'izany tomobile zany sy le olona rehetrarehetra manentsika dia nibana lalana io rano be io a tsy atokavan'le olany amiko niditra ao anatin'le fiarakodia seza iza dia lasa nitsoka amin'izay voninahitra ho an'Andriamanitra zany teny tamin'ny vady aman-janako raha mba hitanareo ny olona saika mono ateto zao anareo mandehandeha foana tsy miaino ny feon'Andriamanitra mihitsy ianareo ody zay nandeha amin'ny fiara amin'izay dia iny andalana fa tsy dia kiloatra moa Tomasina dia ho any amin'ny bazary be angambo izy zay tampoka teo tazako amin'izay la eraseza ity indray la eraseza fa zay tsy afaka miverina fa hoenjely fa aloha manafa tonga dia manandro nazy tsika ndao ifanena Jesosy eo nidina indray le raona tsy gagy ianao mahita zany raona manisa ray roa telo nasiny rano borana tsy mba ranon'orana zany fa nitopasana rano teo le tomobila ataony amin'izao le sikilasy fa tsy mahita ninoninona za lasa voninahitra ho an'i Jesosy zany sy zany ry havana mahatonga an'i Jesosy teny ry Maria miantso anao Jesosy ny manefi PVM dia ny miaino ny feon'Andriamanitra tonga tao amin'izay tsika hiala zay vao fantatra ny sasany lazaina vao do tiakanjo atsanga tsy hamanorany ity enao ho ny mpamosavy enao ho ny mpanao mazy enao tsaraina voaka ny didin'ny FPVM FCKM hatramin'izany zay rehetrarehetrarehetra manenjika ndrandrenataondro tsy misy soni tsy misy vavolombelona ny fitorianareo 50 zay mikitikitika anio a roago ozy paster Ramambasoa
dia nangina fa izay tonga fotoana ilana andravoangy fivavahana nampiantsoany filoha teo aloha marika ravalomanana tanana kavanany marika ravalomanana ao a isaky ny amin'ny folona amin'ny raika amby folo alina izy miantso ave alahy ty ny azo amin'ny alahy faratampony amin'ny fanajana faratampony mihitsiny ary na ny général ary miditra dia manao sanizy manao ny alahy dia hoy izy hoe zay zany ny faratampony fanajana amin'ny fomba nytirangaty tsy nampaninona ny foko zany lana ny tondran'Andriamanitra nanolo-tsaina azy ary zany teny aminy tamin'izany fotoana zany ianao no lany ho filohan'ny repoblika marina vely ty zany natongava ny tany manolotrony mbona ny ara-mipetraka izay mirahalany araka ny sakafo nataony fividianana lany izy voalany izy androany zany natsony voalohany avy alahy ty tsy mahita olo-kendry tahaka ny lahy eo amin'ny tany sy ny firenena zaho manendry an'lahy ho filohan'ny sénateur tamin'izany fotoana zany misaotra monsieur le président misaotra amin'ny vohitra ny voninahitra ny menao ahy fa za mena ambaniny mena olo ty izy no ambonino za Andriamanitra ho ahy dia ona koa zany Andriamanitra lahy zany za ho anano contrat taminy amin'ny fotoana izay hanaovanao politika dia tsoako aminao ny fanahiko ka matahotra ny Andriamanitra fa tsy hoe matahotra anao misaotra monsieur le président kapony amin'izay ny latabatra avela ty na ialahy miala ondravangy fivavahana zao dia zao na ialahy tifiriko maty feno miaramila le tiany botsiroatra eto ty ny telefony lahy tsy mahazo miantsy amin'ny vady aman-janaka alahy tsony alahy am'izay zany ve ho any soa nataonao ahy navalinao an'izany ny soa nataoko taminao zany le te andraso anao amba telo volana fa mba nomana ny fiangonana fa tsy maintsy manao veloma tsy manaiky zany ary raha roa volana tsy manaiky zany ray volana meko ny lahy zay mibe indrindra za itompoko any tenenany ravangy tsika rehetrarehetra ataony ravangy fivavahana nanao nera hoe tompo ampaherezo zay aminy ady atrena ety ny herina virereno iakinako upandresi tuku iza isakalaady tsy navela nitondra fiangonana tsony matory eo mpandrinao ny ranomasy isan'ny joy nandritra ny ray volana disika vaky tsy nisy vavaka azo inona tsony fa dia inihira iny natao isan'andro mandritra vo tapitra iny dia manomboka ny ray tapitra iny dia manomboka parivan'ny andro farany mendrika ndrena amin'izay zao mpanonga-panjakana feno miaramila misatro by daholo iny faravohitra iny mandady amin'ny tany miditra eo andravangy fivavahana fa misy inona hony raha mandrika hony andravangy fivavahana niditra tao daholo ministra ny fitsarana ministra ny polisy
ministra ny atitany aiza zay olona miady ato aiza zay raha mandrika ato tezitra be misy re ministra miaramila efa feno tonga ihany ray nitondra vangy fivavahana sambory reto olo reto e natao sambo dongotro zay mbandry sasa mbandry pasteur Dody Riavonel izy koa tianarany pasteur Sololalao Ngia Max Ngia Michel pasteur izy zao sambo dongotro zany za tonga ny taratasy tonga ny convocation dada olo izy ny zanako atson'ny polisy anao zao eny le roa tsy matahotra ny zany dada manana piaro tonga tany zay tompoko be dehibe ny tantara vahoaka maro be hatrany amin'ny giara mahatonga ny fiadanana amin'ny 12 alina milahatra ozy ilay kapitaine tany fiadanana tofiriko daholo reo vahoaka reo dia o le commandant teo amboniny raha mba amin'ny pasteur ny lany atao an'izao ialany ny aro azy voalohany petra tsara tonga ny amin'ny folo maraina le pitsininy toerana metrahana zany nareo malala zany maimbo be zany natorinay hoy marika ravalombanana président olo te raha vanilay zao voaka be dehibe zao alefako mody alahy ravako raha vao ary tsy olo tsofin'andre mandeha paritaka tsisy olona vetivety tany amin'ny gara misaotra ho an' Jesosy tsika am'izany dia nivoaka am'izay dada pasteur Dody mbandry Michel mbola tany afaka 3 andro 4 andro zay vao navoaka fa ity ny farany miatso anao Jesosy ahoana ny hevitrao ty anankiray ty ny tena mampatahotra indrindra ty ny farany olazaiko aminareo tany Tomasina manao vakansy be dehibe garde de corps amin'ny filoham-pirenena valona be zao mitondra kalaky za milalao rano any 10 pointe miaraka ny vady aman-janako misy miteny hoe io anaty rano ka manodidina daholo ny vady aman-janako sy ny zafikeloko tsy hita ny any oriko ihany navokako tady tanteraka ny soratra masina hoe nataon'Andriamanitra manjambena ny masony dia lasa niataka lavidavitra lady misy anankiray amin'izany izy vazavaza be io ny azakazaka le lava be iny dia saika ho samboro ny logo aoka ao anaty rano fa tsy azony izy ndray lasa lavitra be mitosaka ny anaty ranomasina zany teny tamin'ny vady aman-janako hoe andao ody mitrano anaty riko indray feno alika be ny alina inona no atao Jesosy hita Jesosy fa nitsangana hitazana ny anaty rano vetivety misy orambara rano ane zany fa tsy mba oratra orana nidina be avy any an-danitra any ay misy olona be dehibe ny madi fazoko mivady aman-janako amin'ny efatra sasany zao angakaingana fa tsy maintsy modontsika teny Jesosy mbola manao hoe tsy mahazo makany amin'ny hotely misakafo ny pipi ihany ny mahazo mijanona pa tonga ny Tananarivo na nofy amin'izay ty ny tena lalazaiko aminareo na nofy ny voka avy any anaty ranomasina daholo ny antanky rehetrarehetrarehetra le miaramila le mitondra mitifitra roplanina reny maro be tsy tahisa avy any anaty ranomasina
mivoaka be eo ambanin'ny tany koa ny sasany reny tanky be dehibe reny a fiara mifono vy amina tapitrisa dia tongako ny helikoptera petraka eo ambony lohako eo loloha eo na noana ny foko tompoko a mitsangana ny lehibe ny miaramila tao anatin'io tanky io dia nitoraka salo izy aloha ohatra ntsika manao hoe ry tanindrazanay mana ay misy hira ny an-danitra any mibaiko an'ireo miaramila ireo Pst Randrianatoandro tiany nanoana ny foko nisy fivoriana nataona hitany an-danitra Jesosy Kristy ny tana nitondra ny fivoriana hanao vakansy ny Tomasina ny mpanompoko ka ianareo miaramila rehetra maka ny Tomasina miaro azy izay daholo namorona ny reny rano be reny fa tsy ranon'orana namorona ny rano be fa tsy ranon'orana nanatosehana ny fahavalonao zay daholo fantatra efa taitra ianao amin'ny 4 maraina fa misy pobasy eo ambany ao fantatra fa taitra ianao a miaramila ny lanitra rehetrarehetrarehetra no nanosika tamin'ireny ranon'orana rehetrarehetra reny a nandositra ny fahavalo noho izany pastera zao dia zao andeo dia mody miara-mivady aman-janakao naka renfort be dehibe mihitsy ny devoly nkalan'oro zazabavin-drano entina aminonanao ka ny fisainana rehetra ny fiadiana rehetra natao amelezana anareo ahoana Jesosy tsy ambinina zany ny fiadiany tondra ny rehetrarehetra vao miala ny Antananarivo izy a dia efa tsy nainao aty an-dalana miakatra ho any Antananarivo mombanao ary lazao zany fiangonana rehetra entinao fa mbola momba azy tahaka nombako ny dada mombako ny FPVM rehetra manerana ny tany ary fagagana rehetra ny rahako taminy mbola ho ataoko aminareo pastera rehetrarehetrarehetra manerana ny tany afatra napetran'izany androany noho ny fifaliany manatrika antsika eto fa manao velony rano amintsika izy fa vita ny 50 taona nanotsakam-bato ny fiangonana mahafaly azy zany tena mahafaly azy misaotra ny komity be dehibe raha vita zany izy io zany io ny tsangam-bato ny FPVM rehetra mitazana in'io nareo dia hoe eny ho Jesosy tazana anareo rehetrarehetrarehetrarehetra ary mbola ombanareo naizanaiza lehanareo ka izao ny teny ato ny bokin'ny Filipianina nge toko faefatra Filipianina toko faefatra pejy 200 Filipianina toko faefatra ny dininy fahenina hoy Jehova aza manahy na inona fa oka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy vita ny fivavahana vita ny fifonana tamin'ny liturgie
dia zao tsika tamin'izany rehetrarehetra zany a dia misaotra an'andriamanitra misaotra an'andriamanitra misaotra an'andriamanitra zany fivavahana misy fisaorana zany a no atao io nitotra fiadanana ho antsika tsirairay avy tsangana arytsika tsangana arytsika jesosy za ny farafakely ny azo ambara mangataka aminao aho a amin'izany rehetrarehetra lalana sarotra izany tsy ho voninahitra olombelona fa ho voninahitra ao tamin'izany lalan-tsarotra nandritra ny 50 taona izany dia ianao ny tantana ianao ny vimbona ianao ny aro ka ndreto zay jesosy miaraka misaotranao intelo manao hoe misaotra jesosy a misaotra jesosy a misaotra jesosy a teka ho an'ny tompontsika saotra jesosy voninahitra ne ho an'andriamanitra rery any alleloia masina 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 jehova tompony maro enika voninahitany rehetra apetraka izy dia misaotra an'andriamanitra lehibentsika riavana amin'izany avatra napetraka ny ray aman-drenitsika tamintsika izao ankehitriny dia ataovy hoe tahaka ny tonga ao a Jerosalema itsika rehetra zanak'Israely izany hoe zanaky ny FPVM amin'izao fotoana izao a hitondra ny fanatom-pisaorana ho an'ilay andriamanitra ny tantana sy ny vimbina nandritra n'izay 50 taona izay a hitondra n'ilay fanatom-piderana mba hatolotra n'ilay andriamanitra izay tisina midra fo tamintsika dia atao sahaza ho azy izany fanomezantsika izany dia ho tanterahantsika ny rakitra riavana rakidehibe anakiroa no mandeha any anatin'ireny fitantanana ireny fitatazana ny rakitra ireny fantatritsika fa famaranana ny jobily androany dia apetrakatsika ho amin'izany jobily zany mandrakariva ny vola azotsika dia anatanteraka ny hirany ny sampana dia ny Pst no anao voalohany dia manaraka an'izay ny SLKM dia manaraka an'izay ny solotena avy any amin'ny faritra anankiray ary raha mbola tsy vita ny rakitra dia miditra manaraka an'izay ny ao amin'ny chapelle internationale izay manome ampifaliana hony no ankasahana indrindra ary ataovy hoe nitay antsika andriamanitra hatr'izay fotoana rehetra izay inona no valokanao Jehova ny amin'ny soa rehetra sesehina nataonao amiko misaotra indrindra tompoko dia anao ampifaliana isika tatazana ny rakitra
ohatran'ny ela fikenikenonana le sampana itsika vo fietrany fotoana ihany ry havana dia mangataka ny dekona tonga avy any dia hitsangana andefa ny rakitra avy atrany eo mpikenikenonany ny sampana. Zay a mandritry ny rakitra zany a dia mba angaviana ontsika mba hipetraka daholo fa tsy misy mandehandeha hipetraka daholo a mba hanamorana ny fandaminana amin'ny rakitra sotra indrindra daholo.
dia miomana misaotra azytsika dia miomana avy hatrany ny SLKM anatanteraka hira amintsika saotra madra pititry ny SLKM dia reto misy voady voaray tsarovy mitondra anareo izay efa nitoro ny tenin'Andriamanitra taminareo everiny hafarany fiainany karao ny finoany famezana ho amin'ny pasteur dada RCC avy amin'ny FPVM Toulouse France amin'izao fa 15 taona nampitandrina anao izao dia manatena ny eona aminao ny mpino rehetra aty à Toulouse vola 2,180,000 ariary na 10,900,000 FMG avy any Marseille Betesta koa dia nanome 10 millions FMG izay natolony ho an'ny dada manokana makasitraka tompoko dia mba mailamalaka kely tsika azafady eo amin'ny fanatanterahana amin'ny fanosoloana eo amin'ny hira fa efa mandeha be ny fotoana ny SLKM zao anatanteraka hira amintsika avy ao amin'ny Montréal lampandray tosy mandra-pavonana ny SLKM tonga dia miteny fa hajanona ny famakina ny voady raka mpisaorana sy voady atao ho an'i Jesosy misaotra Jesosy fa mbola nomenao tsy andro an'ity aho ka natratra ny faha-50 amin'ny telopolo taonako anio dia raiko hatrany ianao terizo ao aminao terizo foana ao tompo indro sombony amin'izay nomenao vola 20,000 ariary ho an'ny dada misaotra Jesosy misaotra tompo fanatim-pandrenana ity Jesosy ny apahany kely tamin'ny valim-bavaka izay nomenao anay kariera betsaka Jesosy ny efa nomenao azy ny ankonako fa kely ihany ity Jesosy makasitraka Jesosy bizomambe 10,000 ariary ho an'ny dada ikane Jesosy mba ho tahaka azy rehetra izay manaradia azy efa vona avy ny SLKM tompoko ndao ary tompoko SLKM Gana ivoka
ataona ihany ny ataona rehefa hoy ianao hoe miadala zao tontolo zao ampameratra ny hery ary mandeha zao tontolo zao ampameratra ny mahery ko mandehana hoy ianao ary etontsy azavao ny atsiny fifanazy manakona ianao tamizara mamaniko anaty olana sy aretina rifaorina nanamboarana olalana ho fitahina tao anaty fisetrana ny fanesinonanangananao Tanatika rehetra raha mbola omena tongonandro avany raha mbola omena oto onandro atrany de hoentiko manao ny asanao ane zany de hoentiko manao ny asanao ane izany raha mbola omena vatana vakaiasa Zakao anao mio januni lasa tao anaja jibitu nijemi taona nawe azehetu niziru hazavanya izime makasitraka ny sampana rehetra atao anatin'ny sahany FPVM daholo izany ho toizantsika vetivety famakiana ny voady melohan'ny fanolorana ny rakitra mandada randrianatoandro RCC avy amin'ny FPVM ankorona Andramasina vola 150,000 10,000 sy ray hetsy ariary FPVM be orana à Pst Sud ankazondandy rakitra dada RCC 20,000 ariary ity jesosy ilay fanambitsika taio ny asako 5,500 ariary vola 1,000 ariary ho fiarabana any dada vola 5,000 ariary miaraba any dada voninahitra ho an'Andriamanitra ireny any misaotra ny Jesosy fa mbola fitiavanao sy mifamindramponao no antom-pahavelomako ka natratrarako izao andro lehibe izao miaraba any dada manolotra vola 10,000 ariary isorana ny Andriamanitra izay nandray ny fivavako ka nanala ny ady mpiainako tamiko misaotra Jesosy manolotra vola 20,000 ariary 10,000 ariary ho amin'ny dada 10,000 ariary ho an'ny mahantra tsy misy soratra vola 20,000 ariary tsy misy soratra vola 5,000 ariary
tsy taratasy ray tia tena lava be mihitsy a misy tononkalo ho an-dada dia atolotra ho an-dada izay ny tononkalo izany a misy vola 2,000 ariary. Misaotra Jesosy noho ny fitiavanao ka nomenao fitahina matretrika izao sy ny zanako dia mbola apetraka eo am-pelantananao ny fiainana menakavy kely jenao manoka nitadan'izy ireo izay mirihariany amin'ny toerana any. Iny misy vola kely 3,000 ariary ho an'ny mahantra. Misaotra Jesosy. Fanatitra amin'izao fanokanana ny tranon'ny dada menakavy izao sy ny faha-50 taona manolotra vola 100,000 ariary. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy, misaotra fa tonga teto amin'ny coliseum izay menakavy mba fefeo Jesosy ny taninay vola 2,000 ariary. Voady ho an'ny dada 20,000 ariary. 5,000 ariary tsy misy soratra. Rakim-pisaorana misaotra Jesosy fa nomenao zanaka izahay 5,000 ariary. Filazana ankizy very reny fatra ny aina faniry Francia izany no nentoana ety aloha ito le zaza ho an'izay mba mahafantatra anazy tompoko a dia angatahana mba nantona ety. I Monika no mamany apetraka atao amin'ny ilany akavia tsy amin'ny chapiteau etsy izy dia mba manantonao ny mamany a na nentoana mba mahakazy. Anolotra mifanatitra tsika dia mangataka ny dada anolotra ny fanatitra. Misy zavatra very koa ito dia mba raisitsika any amin'ny président ny dekona. Misaotra tompoko. dia fifaliana lehibe ho an'i Jesosy a no anaterantsika izao fanatitra izao a ampitiavana ka dia tsangantsika rehetrarehetrarehetra mba hiaraka hitsinjaka hiaraka aminy a eto amin'ity toerana ity a fitiavana lehibe tokoa no nitiavan'i Jesosy antsika. Mafan Jesosy tsika. Misaotra Jesosy no fona rehetrarehetra no natolotra ho anao fanatim-pitiavana fanatim-piraisana fanatim-pihavanana ho an'ny olona rehetra ho anao
ka nakely ny jesosy na be iny a vokatra ny fonay ny angatanay aminao jesosy mba mamindraha fo ho an'ty madagasikara tanyrazanay ity dia aza tetezitra fa mba ampitoy ny fahatezeranao a ny fiarahana aminao teto amin'ty toeranyity voninahitra ne ho an'Andriamanitra rery any alleluia masina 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 Jehova tompony maro endrika voninahitany rehetra apetraka isika dia tonga eo amin'ny fotoana fandraisana fitenenana samihafa tsika riavana dia manasa ny tompon'andraikitra mpanolotra an'izany mba hiakatreto ilaza ny filaharany izany sotra ay mbola hitonareo a le fasoasa efa tafatsangana izy ay zay le chapelle international dao azy
misy zavatra very a betsaka ny zavatra ao anatiny sakosy lamba mavokely a misy baiboly lehibe anankiray ao anatiny a misy elo kely mangamanga misy palitao fotsy ary misy vola 7,000 ariary sakosy lamba mavokely zay mba nahita an'izay tompoka dia mba atero aty amin'ny loana dia ho avelitsika amin'ny tompony mpisaotra tompoko mandroso pastera taty eny tompoko dia aloha sitsika tehaka aloha iraisana feno fa hanomboka amin'izay ny fandraisam-pitenenana amin'izao fotoana izao ry havana koa dia araky ny fandaminana hifonana raha miteniny tahaka an'izao hoe mba 2 minitra ho ny tompokoa raha be indrindra satria raha ela indrindra ny fandraisantsika fitenenana ho anareo izay miomana amin'izao fotoana izao a satria ny fotoana efa tena milamina na dia hoe efa lasa ihany azy ankehitriny ary dia andray fitenenana voalohany indrindra ny ao amin'ny solotenan'ny fianakavian'ny dada Randrianatoandro Jean Joseph président pasteur atsika ka dia rehefa vita no fandraisan'ny fitenenana tsy zany fa andriamatoa l'entour Randrianatoandro dia miomana avy hatrany ny solotenatsika avy any ampitany ranomasina avy hatrany mino hafa pasteur Dodia no andray fitenenana ao anatin'izay ndao ary raisitsika mitehaka l'entour Randrianatoandro zanaky pasteur président atsika mandray fitenenana avy hatrany eo amin'ny pupitre sotra tompoko mampitombona amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Ie tonga dia nitehako nareo satria fiarabana apostolika zany tsy fanaon'ny paster tsy fanaon'ny tsy paster fa nefa nataony zanaka paster androany dia tonga dia tia nitaritako azy tsy afaka ivalafatra biana be dia biana tiako tenenina voalohany indrindra aloha dia makasitraka miaraban'ny komity na vitan'izao fa 50 taona izao miaraban'ny birao fohy be ihany koa tafatsangana somatsara mety misy miteny eo hoe misy mbola maditra hitanay eo fa le maditra reny ny antsona mba hampamenatra ny endry sotra tompoko dia mirarosoan'izany birao fohy be zany fa araka ny toriten'ny dada teo zay mitetika ny amono hafaty azy maty melo indray ary zay mitetika akan'iny akanjo niny melo koa ataon'Andriamanitra mianjera daholo mavesatra ne iny faharoa manarakaraka an'izay atomoko amin'ity tantara ity be dia be no miteny aho hoe mitovinareo sy indrina raha mamonjy dia ozonareo zao hoe inona ke ny idirana zany tsy azo ampianarina ny dada zay fitenin'izay fa nefa tsy manina ihany na azony zay ara satria zay ny tiavanay any dada izy rehefa mitoriteny dia manao tantara mampime dia meme daholo ny olona fa rehefa avy eo mifelaka tamaina tonga dia midomany daholo indray zay no mampiavaka ny dada zay tena isaorana anazy ka androany zay dada tena faly ary mamboraka ny fitiavana ny dada zay zanakao dia tianao zay zavikely dia tianao sy ny fiangonana ray manontolo ihany koa dia nidiran'le indrina raha mamonjy teo mba atsiarovana mama satria izao nisy taona zay tafafiona tamin'le 2019 ngamba indra tsy diso tany amin'ny le karakara Noël iny ny président tsy taditika 2019 iny dia nanantona anay izy Orlando izy tsika amin'ny rahalahy misy miteny foana hoe mitovy dia za koa tsy hanao rery fa nazara be dia be miteny an'izany dia le tantara zany satria zao ny antony no i mamanay dia taranaka fondateur na fiangonana ihany koa zay iangonany indrina raha mamonjy tsy FJKM izy tsy FPVM ary eo amin'ny fiangonana iangonana io dia presque ampiavana daholo ny razambe dia safia zany dadabe anay sy ry indrinandriany zany any ambony any iraisana dia avan'ny mama zany iny fa zany hoe tsy fantatra fa voandeha anadiady moa dia izy lasa iny fa tsy maninona zany fa voninahitra ho an'i Jesosy amin'izany zavatra zany ho vavolombelona hoe tsy dada rery ny fondateur fa ny avy any mamako kay nisy dia mamela soa ho an'ny tany ny zavatra napetra ny rehetrarehetra sotra tompoko be dia be ny zavatra saika tre be dia be fa zavatra tsy pasoko nefa malama ny toriten'ny dada fa iny momba anazy fa nisona velany tsy azo adino dia tsy ny zany kory fa
ny zavatra napetranao atsika ao anatin'izany a ny voalohany indrindra tamin'izany zao ny hoe fidiran'ny fifoazana ny fanaovana akanjona diakonina ho lasa fotsifotsy ohatran'izao aiza ny diakonina moa retsy zany a dia migioka mamy zany daholo le nitsipaka an'izany a le tonga dia le torana ny teneniny teo zany hoe mitsipaka an' Jesosy tonga dia rava daholo ao anatin'izany a ny alim-bavaka nataontsika ny rojom-bavaka ny fiforonan'ny tranolay fionana indrindraindrindra ny tafika masina idadany nanomboka an'izany voalohany a manao an'izany daholo nisy fotoana fanakalozana pilipitra tamin'izay zany nanaraka anazy tsy teneniko le fitandrimana fa rehefa avy eo ny antso ana le olona mivavaka tao mbola tany amin'ny Pst Jean moa tamin'izany dia ny antso ory dada tena ory lantos izy a enjana be ny afo entin'ny dadanareo iny fa apriel toritenina izy a ny sampana ny joro tao arinan'ny toriteniny tao aminay zany be dia be manambara ny fahasoavana daholo fa tsy voatanisa raha ny 50 taona farany a amarana sady a mama moa tsy otsony fa misy fotoana zay sy rahalagy tafiaraka ny dada tany Dego ty makasary eto ty izy mialatsiny rahalahy fa voatenika ianao dia ozy dada hoe andefaso voly olona eo dia tonga dia namaly zay le asa mama zay ny mama zany manao ary fanina ny dada ka rehefa tsy eo mama re tompoko dia indraindray tena misy tena sasany aminareo tonga dia mitsotsofoka ny anaty chambre ny dada zay tokony tsy azo atao mahitsy manaraka an'izay a nisy fotoana tazomiko ny telefôny dada tany Dego tsy hoe ndeha ilomano izy a fa ndeha ivory izy a rehefa avy eo izy andray olona tena reraka io ray aman-dreny eo zany tazona ino moa efa nyteneniko tao am-piangonana hoe manety izy tsy hovonoky ihany zao dia miantso ny komity fananganana sy ny sisa dia rehefa avy eo miantso nareo problème sasany aminareo tompoko a miantso amin'ny ora tsy tokony efa etsonantsony amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 aloha mba mifampitaiza mba ajao le ray aman-dreny tsisy mama ntsony eo fa mama teo mbola sitominy eny dia hoe saivy malala fomba le olona dada tsy hanao an'izany aminareo fa aloha tsika mba tonga saina rehefa tonga ny amin'ny fito zany a rehefa betsaka fa amin'ny enina fa tsy mampandena raha ny komity miantso azy na amin'ny 9 alina raha tsy manenina fa itsika alohantsika zany mba mendrara tsy mamehalailo an'io ray aman-dreny etsona fa efa betsaka loatra ny zavatra nefa ny diavina ny momba amin'ny mama koa tena tsapako satria misy fotoana mivavaka foana izy miantso anahy izy mivavaka ho anao ary lanto ho anareo moa zany fa tsy hoe za rery ohatra amin'izany amin'ny 4 minitra zay tsy maintsy faranako fa 2 minitra angamba sisa fa ity no fijorolona vavolombelona atao kokoa misy ozina zay voatery ny tapahana zany a mbola avy any am'razambe ihany a tapahana vitandroanao ny asa fa isaorana an' Jesosy fa ay io ozina tsy tapaka io mama mivavaka isan'andro tena mbola tonga ny fiarovana tonga ny anjely miaro rehefa mivavaka izy fa rehefa maty mama tena tsapako mihitsy hoe tsy za tsy miteny hoe tsy mivavaka dada fa ny andraikitra efa sahany eo arabe diabe fa tsapa mivavaka ny mama tena nisy zavatra ny dona mafy zavatra nahazo anahy mihitsy za hitanareo ngezabe taloha dia nanena tena fa nisy an'izay tena vao maina i arozy dada hoe mahi loatra laha fa mila mitombo zay ny ampahirezako anareo hoe ataovy foana mivavaka ary misoran'Andriamanitra amin'ireo ray aman-dreny tsy mitsahatra mivavaka antsika ireo idada tena ho anareo kokoa fa zay ara-taraika ao an-trano zay dia misaora azy a dia aza atao zay mampijaly azy tsony fa aloha izy mba ahita fiadanana dia isorana anareo zany be diabe satria zany fiadanana zany dia naseho anareo a amin'ny fananganana ny 50 taona eo a zay tsinona akory fa za nisan'ny tena tsy niobikevitra amin'ny komity mihitsy le hoe anetan'olona hoe etan'ny olona tena mifona satria zay tena tsy nampianarina zany fa nahidada koa raha tsy vonona ny anetan'olona zany kanefa niteren'ny fitiavanareo ka na tsy nanetana ary zay a dia voatsangana ny trano ary tena wow
tena makasitraka ny komity fa na dia mandra-pahafatinay arany raha zay sy ny herinay sy ny karamanay tsy havitany otrany eo betsaka koa ny firenena efa nandanako fa ny firenena hafa miteny hoe manina ary tsisy trano ohatrotony any Madagasikara fa tsy navelan-dadanakany mihitsy amantsy tamin'izy le mbola le ratsy be any tamin'ny farany dia mama ny teny hoe eto asina voninkazo isaorako ny komity fa nanaraka ny tenin'ny mama tokoa nareo niditra tany dia nahitan'le trano dia tena ozy hoe ary ty le trano tsy hitako teto Madagasikara lasa hitako eto zao izy sotra indrindra tompoko voninahitra ho an'Andriamanitra rery any manarak'izay ty tsy maintsy joroko vavolombelona tena kely farany satria resaka zanako le izy ho an'izay tia halala ny vie privé ako mety mandovo vola ataoko film le izy dia alefako nareo ary mandovo vola mijery film gasiko dia ny mifona loha raha amin'izany satria za rehefa mampianatra mampime ohatra n'izany fa tsy le mampatory inona ny zavatra teneniko anareo farany fotsiny ny resaka idata mantsy io na tonga nio voahentsika mpanao mazy be dia be ny ankizy tsy mahafantatra an'izany fa nazary mbola kely taondra voangy-fivavahana rehefa niporofony Jesosy hoe ianao anao ataoko fitaovana porofony aminao dia ataon'i Jesosy tonga ao daholo marary ny jamba ny klemaina rehetrarehetra fa rehefa vita izay fotoan'izay jamba nahiratra teo aneo klemaina tonga dia nanipy ny tehany be nitsangana tamin'ny maty sy ny sisa voendrikendrika mpanao mazy amin'izay zan'izay dia raina Jesosy ny amin'izany ary io zanako lahy eo nisy fotoana efa maty lavabe raha ho tantaraiko fa efa maty izy natsony dokotera zay fanakaviana hoe manomana ny fandevenany nareo dia za moa zany tonga dia aiza ny alevina ahoana ny any fa idata vao nahinao an'izay tonga dia hoe tsy manaiky raha ny zavikeliko zany no maty dia avy anao dia lanina mialatsiny fa tu viens ici mialatsiny fa tony zaza teariny tony mantsy miteny frantsay fa tsotra anay io izy io velona sa tsy velona dia lanina ny anarany iry izy dandro any anao voninahitra ho an'Andriamanitra rery any iry izy da anao zanako vava ao endy tonga dia ampianariny ny olona sa rehefa avy eo le hira anao tao alohan'ny tsodrano ok ary dia maikamaika tsika fa dia misaotra nareo rehetrarehetra dia tadidio le mba hanatry ny zandry mba manananatra koa ny zandry saotra tompoka tekintsika amin'izany rehetra zany misaotra ny rahalalanto amin'ny fandraisan'ny fitenenana iroso avetrany pasteur Randriana Solo Dieudonné na pasteur Dodo izy tika solotenany avy any ampitany ranomasina dia manaraka azy eo avetrany dia ny solotenan'ny pasteur rehetra pasteur Michel Albert raha isitsika miteka lehibe dia tonga tsy Madagasikara na dia any lavitra dia lavitra any kopakopa tanana ho an'izay rehetra mandresy mahita miarabantsika rehetra FPVM manerana ny nosy tonga eto amin'ity toeranyity izay samban'izay vao nahita vahoaka be dia be ohatran'izao satria tsy taty izay tamin'ny 2009 dia variana mahita anareo amin'ny fitiavana ny FPVM fitiavana ny data Andrianatoandro miaraba tompoko miarabantsika rehetra dimy menada mianak'izay no tonga eto raha ny izy efatra menadady mba mitsangana eny ampitoerany eny fotsiny mba anampy atosika anahako amin'izao resaka zao dada ny zanakao rehetra any ampitan-dranomasina efa saika hitanao daholo izy ireo faly zay amin'izao andro lehibe androany zao izay andro famaranana ny jobily fa-50 taona nampitandrina anao lalana lavitra ny zoranao ary lalana mampianatra anay any ampitan-dranomasina any koa ny zavatra mbola iandry anay ny zavatra tokony mbola ho ataonay satria lalana vaovao izao nitondranao ny FPVM izao androany ny FPVM rehetra any ampitan-dranomasina any saika hitambatra moa zay kanefa noho ny Covid dia tsy netina azo trandro lehibe hitambarana mihitsy ka dia samy manaraka any amin'ny tokantranony any saingy tononoko manokany eto kosa
ny FPVM avy ao Argenteuil ao Paris zany miaraka amin'ny FPVM any Belzika ary ny FPVM-tsika any Allemagne dia mitambatra androany manaraka nyity fitaopovavahany ity any Allemagne ireo fiangonana telo tonto ireo miaraka amintsika eto izy ihany no tafaraka fa ny sisa rehetra tsy tafaraka ary mampianatra zany amintsika fa azo atao no mitambatra na tsy ao a France ara fa any Allemagne be dia be ao a France efa mahatratra 12 ny FPVM amin'izao fotoana izao efa zavatra tsara efa 12 zay ny any Belzika militery zany zay nandeha tsara mbola tsy ampy dia ny any Belzika misy anakiroa ny any ary ny leraleran'izany fiangonana zany ke rehefa mivavaka any amin'ny zay dia ny any Belzika efa niteneniko aminareo hoe misy anakiroa any dia rehefa mivavaka dia mandeha any amin'ny 100-200 km any zay no miaraka ary any Allemagne anakiray no any ary rehefa mandeha mivavaka mamonjy an'io vondrombavaka io na io FPVM misokatra any amintsika io ny mpiangona dia mandeha tomobile 400 km 400 km mamonjy fiangonana maraina dia miaraka amin'ny sakafo dia mody izany rehetra zany nefa tsy misakana ny olona tsy andeha dady lava ny resaka tianao ny fiangonana FPVM ary efa lazaiko eto ny programanay raha ohatra ka tsy misy ny Covid dia efa tonga any aminay dada amin'ny fanokanana mpiandry spiomana amin'ny faran'ny volana Jolay amin'ny taona ambony io efa mifanindry amin'ny PTA io efa hitako fa mbo mandefitra ianareo satria nenay efa roa taona tsy nahita anazy zay dia efa any zany ny programme dada ny teninay dia zao te iona aminao zay ary mba ho tanteraka aminao ane ny tenin'ny soratra masina manao hoe ho ambinina sy ho salama tsara ne ianao amin'ny zavatra rehetra tahaka ny anambinana ny fanahinao ihany mahereza dada mombanao Andriamanitra miaraka aminao ny ampitan-dranomasina ray manontolo miaraka aminareo FPVM rehetra manofanofa tanana ary manao velomanareo satria efa hiainga sady amin'ny herinandro ambony teka ao anatin'izany rehetra zany makasitraka ny pasteur Dody isika rehetra miakatra vetrany pasteur Michel Ralbert solotenan'ny pasteur rehetra ary miaorinan'izay ny amin'ny président synodal rehetra dia pasteur Ery Rakotomanga no ray fitenenana tompoko miaraba ny ray aman-dreny pasteur Jean Joseph RANDRIANATOANDRO menakavy no zao fa 15 taona nitondrany fiangonana izao miarabantsika vaoaka n'Andriamanitra rehetra ihany koa amin'ny anaran'ny mpitandrina rehetra no iarabana an'izao ray aman-dreny zao noho n'izao tsingeritaona fa 15 zao eo anatrehan'izany dia hitsangana isika mpitandrina rehetra fifaliana ho an'ny mpitandrina zay asan'ny tanan'Andriamanitra ary eo ihany koa ny ray aman-dreny izay na toy izao reto mpitandrina rehetrarehetra reto hitehaka mafybelotsika amin'izany matoa zay dada toy izao dia ianao no namola volanay ary natonga anay ho mpitandrina anerana ny Madagasikara hitantana fiangonana noho izany mahatsiaro zay fa tokony ahatsiaro anao manokana ary hitondra ihany koa izay valibabeny ho anao koa dia manolotra zay satria raha ny tantara nentinao teo dia milaza fandresena lehibe zany ka dia misy ny amboara ho mariky zany fandresena zany atolotry ny mpitandrina ho an'ny dada RANDRIANATOANDRO Jean Joseph
amboara lehibe iny a ho atolotritsika satria mariky ny fandresena araka ny teny ny soratra masina hoe ataoko mihoatra noho ny mpandresy a dia misy ihany koa tia sary miaraka amin'ny mpitandrina sy ny ray aman-dreny dada Jean Joseph RANDRIANATOANDRO a atolotry ny mpitandrina rehetra ihany koa ho an'izao ray aman-dreny zao ho mariky ny fahatsiarovana. aseho ihany amin'ny olona koa azy aseho ihany amin'ny olona ho hitany sotra to misy ihany koa satria voana vita ilay trano tsangam-bato ny komity a dia misy any olona tabatra tabla basy io a atolotry ny mpitandrina rehetra ho an'ny ray aman-dreny efa eto izy io fa tsy azo bataina moa fa mavesatra be a ka dia efa eto andohan'ny ray aman-dreny ary ho an'ny ary dia nanokana ihany koa fitafiana costara sy lobaka ary kiraro ny mpitandrina mba hoentiny a io efa anaovany eto amintsika eo androany koa izany ary ny farany dia misy kely varave dada kely raha ny abe ny zavatra nataonao a tsy sahaza n'izany akoriny a fa kely dia kely avy aty amin'ny mpitandrina rehetra ka dia ampifaliana ny loranay azy a ampitiavana makasitraka ary miraro soa ho an'izao ray aman-dreny izao sika rehetra sotra tompoko teka ho fitambaran'izany rehetra izany riavana tonga eto moa zany dia avy hatrany miakatra i pasteur iary a lasa ny somary nisy miova kely solo tena ny hiraka rehetra hoe a satria nanomana fanomezana ny hiraka rehetra dia miakatra avy hatrany fa efa voalaza teo hoe ao ambadika eo izy raha vao tsy ao izy a dia miomana ao aorinan'ny président synodal tsy mahazo mandany fotoantsika na dia kely varavety aza fa teny avy aty ambony aty zay ny mahatonga milazan'izay fa tsy ao anatin'ny fandaminatsika ao ve izy tompoko azafady tsy eo izy miditra avy hatrany a solotenan'ny président synodal rehetra pasteur R Kotomanga ary aorinan'izay ny Pst Jean FPVM no mandray ny fitenenana tompoko voninahitra ho an'Andriamanitra irery any dada pasteur RANDRIANATOANDRO Jean Joseph ny brofobe mpiara-miasa aminy omba ambady ny foloan'ny fokotany mivady eto Analamahintsy voalohan-teninay président synodaly izay mitsangana ety anoloana ary indrindra mangataka ny mpitandrina rehetra ihany mbola hitsangana ankehitriny eny am-pitoerany eny ihany ny mpitandrina rehetra zay tongeto voalohan-teninay dia ny misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny 50 taona izay niainana tao anatiny zany fiainana mampitandrina izany dada ary dia miarabanao sy ny zanakao ary ny zafinao natsatsy zany tom-panompona izay lalana ny diavina ary fantatro tsara ny tantara tamin'izay nivadiko manko valy votaka tany Ambalavao dia mahafantatra tsara zany tantara ny anjavoangy zany efa makamy manolotsony ianareo satria anisany nanao stazy tao amin'ny Betela FTKM Ambalavao ny tenako tamintsika mbola tsy nisaraka fantatro zany ary anisany efa nahazo fitenena tamin'izany zay tamin'ny mbola tsy nisaraka tsika tamin'izany fotoana zany zany hoe mandalo zany zany pasteur RANDRIANATOANDRO zany a dia ohatrany hoe misinina na misinina ka dia feno ihany ary tsatsa ihany ny 50 taona dia miarabanao zay amin'ny anaran'ny synodam-paritra 320 eto Madagasikara amin'ny anaran'ny mpitandrina rehetra dia mankasitraka indrindra misaotra indrindra tamin'ny fanompona rehetra vitanao ary indrindra ny fitezam-panahy sy ny torohevitra rehetra nataonao tao anatin'izay niarahana tao anatin'ny FPVM izay ary indrindra izay mety tamin'ny mbola tsy tao anatin'ny FPVM aza maro taminay no efa nitezainao tany amin'ny fiangonana nisy antsika taloha ary natoy izao anay dia noho ny fitezam-panahy nataonao sy ny torohevitra izay nataonao no izany dia mirary ianao zay ary miraso indrindra dada ny amin'ny fatsatsarana zany 50 taona zany engany izao fankalazantsika izao a dia mba ho taona feno fifaliana
ary otona fiadanana ka ny tenin'ny président synodal sy ny synodaparitra 3 ary ny mpitandrina rehetra eto Madagasikara sy ny any ivelany dia manome toky anao zay fa hiara-iasa aminao zay ary hiaro taka ny anak'Andriamaso ny maizy azy ny FPVM eto Madagasikara raha sitrapon'Andriamanitra sy ny any ivelany ihany koa ary indrindra araky ny tenin'ny zanak'Olamatoa teny hoe zay ampiadana ny dada atao dia mametoky anao zay fa tsy ampiferinena anao fa anao zay ahafaly anao noho izany ry havana dia dada foana no mivavaka ho antsika ary nandritsy nyity fampofavahany ity aza dia mbola mivavaka ho antsika foana ny ray aman-dreny ka satria famaranana fa 50 taona ny jobily fa volamena fa 50 taona ny dada androany rarintsika menakavy zay solon'ny président synodal pasteur Randrianasoa Dieudonné tena mba hivavaka ho any dada sika androany ary dia mankasitraka indrindra ny komitsika zay tarihan'ny filohany mankasitraka anareo zay ny amin'ny fikarakarana rehetra ny amin'izao ray aman-dreny zao sy ny fanomana rehetra tao anatin'ny 2 taona raha tsy diso dia mankasitraka indrindra ny komitsika manome tsara ny amin'ny zavatra rehetra zay ny ainy atsika ka dia miaraba ary dia mangataka ny pasteur Dieudonné tsika hivavaka ho any dada satria hatramin'izay izy mivavaka ho azy foana ary zay ny tena ivony ity androany ity dia ny hoe famaranana ny taonjobily fa 50 taona ny dada ka dia rarintsika raha mba hivavaka ho azy satria hoy ny soratra masina hoe mivavaha ho anay. Milohan'ny vavahantsika riavana dia zao ny cadeau mena président synodal rehetra 30 mirahalaho andada amin'ny anaran'i Jesosy ny anomezana zany cadeau ao amin'ny soratra masina zany hoe fa Jehova dia tsy hafoy ianao noho ny anarany lehibe satria sitraka Jehova no nanaovany ianao olona masina. Amen. Vavaka isika rehetra andeha hitsangantsika rehetra hivavaka ho azy sy ny taranany. Ry Andriamanitra rainay izay ny an-danitra misaotra anao zay ny amin'izao andro lehibe loatra amin'ny fiainan'ny Fiangonana FPVM maneran-tany tanterahany eto amin'ity toerana ity zao. Misaotra anao zay satria nandeha fony mbola tsy nisy akory aza zany FPVM zany dia efa taom-ponao Andriamanitra nanomana ny antom-pisiny ka no amarinao ankehitriny zany ka raha mankalaza 50 taona zay natao amin'ity androany ty famaranana an'izany taonjobily zany dia fifaliana ho anay mametraka zao ray aman-dreninay nomenao Andriamanitra ho anay nandritra ny 50 taona ary mbola ny 50 taona manaraka ihany koa aza zay homaninao Andriamanitra ho anay ny aminy ny amin'izay efa nitarianao anay rehetra noho ny aminy dia mino zay fa ny tananao Andriamanitra ilay tsy foy fa mahavonjy mbola mahita an-tana azy hatrany ary namandanao Andriamanitra hiaro azy na mandeha mipetraka na matorina amin'ny fo naondrina alina mino zay fa tsy izy ihany fa ny ankona ny taranany rehetra koa dia mahotaranaka voafidy ho fanjakam-pisorona ary indrindra ho firenena masina eo anatrenao mba hisy eo amboninahitra eto amin'ity zao tontolo zao ty manerana an'izao tontolo zao ny antom-pisina ray aman-drenina dada Randrianatoandro sy ny ankonany rehetra dia miasa mahery amin'ny taranany rehetra ianao hanomana azy ho amin'izany firenena masina zany ka mba ho feno ny voninahitra ao ny androm-penana izy menakavy rehetra hifaly aminao an-trany izy ka ny fiadananao mihoatra noho ny fahalalana rehetrany hameno azy menakavy amin'ny androm-penany manontolo hanome hery azy ianao ary ndrina hery tanjaka sy fahasalamana avy tany asa lehibe izay apetraka ao eo anivony ty Madagasikara ty hatrany ampitan-dranomasina ny amin'ny fitantanan'izao fiangonana zao dia taio ny brofo be miaraka amina rehetra taio mba hery mandrakariva ary hotohanao azy eo anivon'ny fitantanana ny fiangonana ary zay vahoaka n'Andriamanitra rehetra fiangonana sy ny mpitandrina rehetra eran'izao tontolo zao dia mba hifaly satria ianao Andriamanitra ny momba sy mianay rehetra miainga avy amin'ny ray aman-dreny dada Randrianatoandro na ary no any angatana izany voninahitra dia ho anao rery mandrakizay misaotra indrindra raha eo. Amen. Samy mahazo toerana isika rehetra. misaotra azy ireo tsika riavana avy hatrany ary dia miroso aloha ny solotena ny hiraka rehetra ka tonga dia mitsangana ny hiraka rehetra zay eny amin'ny toerana misy ianao rehefa hiraka ianao hitondra ny teny fiarabana ndao ary tompoko.
dia manona ny fiadanany tompo ho amintsika tsirairay avy faly miarahaba ny dada sy ny ankonany na tratra an'izao fahadimapolo taona izao. Izahay iraka izay mpiara-miasa amin'ny dada dia mahatsiaro tokoa fa rariny loatra raha tokony izahay mba hiarahaba manokana ny dada amin'ity andro androany ity. 2 minitra ihany no anjarako avy hatrany dia ny tenin'Andriamanitra izay entina hampahirezana ny dada rehefa naheno tamin'ny fanokanana ny trano izay namena ny dada hoe inona ny fehiny fahadimapolo taona ny fahoriana hozy dada. Nandona ny fona izany fahoriana izany ary eo ny iraka rehetra niaraka teny nampahery mampiara-miasa amin'ny dada ka ny tenin'Andriamanitra omena ny dada dia nitezana hampahirezana ny Daniela manao toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe aza matahotra ilay malala indrindra fiadanana neo anao mahereza eny mahereza amen. Ety amin'izao tontolo izao no misy fahoriana nefa matokio Jesosy fa izao efa nandresy izao tontolo izao efa nahazo kopy dada teo nomeny mpitandrina nahazo trano nikarakarainy komity avy amin'ny fiangonana rehetra maneran-tany nahazo karazana fanomezana maro fa ny atolotry ny hiraka kosa ho an'ny dada dia valopy mba hifidianana legioma hifidianana voankazo hifidianana rano mba ho goûté ho an'ny dada zany dia mahereza dada isika rehetra kosa hiaraka hanona ny fiadanan'i Jesosy ho amin'ny dada ka na hoe fiadanan'i Jesosy ho aminao ry dada. Isa 2 fiadanan'i Jesosy ho aminao ry dada. Misaotra tompoko. Saotra azy dia tehaka mafitsika amin'izany rehetra zany orasina mitehaka avy hatrany koa ny SG secrétaire général ny FPVM pasteur Rémy Wilson. Ny anankiray voalohany dia misaotra n'Andriamanitra lehibe noho ny fitiavany nahatonga antsika ho tafahoana soamatsara eto amin'ity toerana ity isaorana koa Andriamanitra mbola nanome andro tsara ahafahantsika mifaly eto amin'izao toerana izao. Ny anankiray faharoa manarakaraka an'izany dia misaotra ihany koa ary mirary firarian-tsoa ho an'ireo solitena mpanjakana izay manatrika eto amin'ity toerana ity ary na dia tsy manatrika eto amin'ity toerana ity ihany koa aza fa nandefa fialan-tsiny dia isaorana manokana tafiditra ao anatin'izany ny filoham-pirenena ary ny rariana dia ho an'ireny fitondram-panjakana ireny dia Andriamanitra ny fiadanana le manakariam-pahasoavana mbola hanome hery sy tanjaka hanome tolotsaina tolom-pahendrena ho anareo manoloana ny asa sy ny adidy izay napetraky ny tompo taminareo. Ny anankiray dia tsy hay ihany koa tsy arahaba nytsika vahoaka izay manatrika eto amin'ity toerana ity tsy horitana tahaka ny volo fa atao toy ny morobolanika raha miodidina ihany dia miaraka tolorana ny arahaba sy ny fisaorana firarian-tsoa itsika menakavy izay manatrika n'izao fotoana izao. Andriamanitra ny ambomba sy ampahery antsika. Mitodika manokana any amin'ny daditsika raha ny tantara izay nohenotsika teo tao anatin'ny toroteny dia tao anatin'izay 50 taona izay nisy ireo ny aretana ny mafy, nisy ny lalan-tsarotra netony lalovana, mety misy ny sainto sy ny tomany kanefa tao anatin'ireny lalan-tsarotra ny lalovana sy sainto sy tomany ireny dia nisy programa n'Andriamanitra izay tsy takatry ny saina na tonga ary ny foronana izao FPVM izao dia isaorantsika manokana an'Andriamanitra izany dia tehaka mafy dia mafy noho izany fitiavana izany. Mahita antsika marobe eto angamba ny ray apatelopolony ny FPVM no manatrika eto. Izao ny tenin'ny ray aman-dreny teo amin'ny pilipitra tao amin'ny andravoangy fivavahana rehefa diva hiala tao izy manao hoe tairo ny vorona manidina ahitanao ny fikopaky ny elany.
dia fifaliana lehibe ho antsika amin'izao fotoana izao fa ny voro manidina dia nanorona ny akany hatrany ambany ravikazo hatrany ambany vohitra manerana ny Madagasikara ary manerana n'izao tontolo izao dia isaorantsika manokana ho an'ny ray aman-dreny izay nataony ho fitaovana manokana hanatanteraka n'izany asa fitoriana ny filazantsara zany. Dada mitodika amina manokana ny FPVM rehetra maneho fisaorana sy fakasitrahana firariantso ary maniry ankora maniry no mbola isiny 50 taona manaraka mbola afahantsika mifaly mitotorebika eto amin'ity toerany indray amin'ny fotoana manaraka dia ombanao mandrakarivany Andriamanitra mangataka ny vahoaka rehetra izay tonga eto amin'ity toerany mba hitsangana amin'izao fotoana izao. Efa vita ny fanolorana ny trano saingy maniry keo raha maniry itsika rehetra eto amin'izao toerana izao mba hiaraka impompo hanolotra ny dada an'izany trano zany. Tsy aty amikitsony ny lakile tsy any amintsika mifanalahedy fa efa napelatana ny dada fa saingy amin'ny fomba ofisialy dia anatsotra ny tanantsika itsika rehetra dia hiaraka hiteny hoe atolotra ianao dada ny trano mba hiadananao sy ny akonanao. Isa 2 3 teka mafy dia mafy ho an'Andriamanitra. Dia mirary soa ekena fa itsika menakavy dia niaraka ny sikiponitra isaorana manokana ny komity izay nikarakara atao anatin'ny fandaminana sy ny fikarakarana rehetra nitotona fotsiny andro namasaka natanteraka ny atsakany nalokany andavany tao anatin'ny fikarakarana nefa ihany koa tsy azo adino itsika menakavy hatrany ambany vohitra apany ambany ravikazo na hatrany ampitan-dranomasina manerana ny Madagasikara izay tena nanao ny aintsika tsy ho zavatra ihany koa tao anatin'izao fanohanana ny ray aman-dreny zao tao anatin'ny famotrana ny trano no le ferinareo ny fananganana ny fiangonana no ny fitiavana ny dada najanonareo ny fananganana ny tao-trano sy ny fitaovana tao anatin'ny fiangonana ho fanatsarana no ny fitiavana ny dada nefa ny fifaliana dia zao tsy nisy matiantoka tao anatin'ny renitsika fa samy nitahin'Andriamanitra samy nambinin'Andriamanitra rehefa nanohana n'izao ray aman-dreny zao tamin'ny fontsika iray manontolo dia makasitraka makatelina Andriamanitra ny amaly fitiatsika. Farany tao anatin'ny mpanatanterahana ny tafika masina dada dia nisy zavatra anankiray nanohana ny foko. Ny zavatra nanohana ny foko dia zao rehefa vita ny asa rehetra dia nanatona ny ramatoa anankiray tao anatin'ny FPVM. Rehefa nanatona izy dia nanolotra ny vola 100. Atao inona ho ato vola 100 ty dia ho izy hoe mba ho eto ho anjara brikio ho fanohanana ny tranony dada. Dia ho iaho hoe ianao ane olona sahirana e ianao ane nohanina androany aza satria lefa niresaka zay nohanina androany tadiavina ny apisy mbola eritreretina ny vary arotsaka amin'ny atoandro aza mbola tsy misy omena ho any dady ty ny anaka foky ho any dady ty mba ho anjara brikio ho fananganana ny trano na eno atatio arina zao ny valiny ny fitahin'Andriamanitra ny seho taminy tao anatin'ny famboleny mangahazo tsy nahita vokatra tao arinan'izay aho izy fa tao arinany nanolorako any dada mba nanolorako ny valim-pitio any dada dia ny mangahazo izay tsy vokatra isan'andro isan'andro dia ohatra ny fe ny abean'izany mangahazo zany. Zay no mahatonga nahiteny hoe no le ferintsika ny fananganana ny trano no le ferintsika ny fananganana ny fiangonana fa saingy miteny aminao kosa
fa fifaliana lehibe ho an'andriamanitra ny fanohanantsika azy ary hoana hotahian'andriamanitra eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Re FPVM manerana ny Madagasikara sy manerana an'izao tontolo izao. Engany ny 10 taona manaraka mba ho FPVM mifankaty, ho FPVM amiray saina, ho FPVM amiray fo hiara hamindra ny dada ho fampandrosoana ho fampivoarana ny firenena dia ho tanteraka tokoa ny tenin'ny soratra masina hoe ianareo ny fanasin'ny tany, ianareo ny fahazavany tontolo izao, ka raha ny fahanasina ny tonga matsatso inona ndray no asira azy. Ry tanora, ny tanora no avy ny firenena raha ampitso, ny tanora no avy ny FPVM raisiny andraikitra aza miamboadidy tahaka an'ilay teniny manamboninahitra anankiray manao hoe tsy miamboadidy mon général. Mirary soa, mirary fahombiazana samy tahin'Andriamanitra. Ho tanteraka aminao ny dada ny tenin'ny tompo manao hoe ho tahina ianao raha miditra, ho tahina ianao raha mivoaka, ho tahina ny asan'ny tananao, ho tahina ny fanaovamofonao. Amen. Petraksika. Soratsika naharitra n'izany riavana manzo toerana azy satria efa maraparana mihitsika amin'izao fotoana izao. Misy laklena fiara hony very any dia mba raha misy mahita dia aloha ateriny amin'ny sono iry amin'ny table fa tsy aty aloha aty tsy akory iry amin'ny table amin'ny misy ny chapiton'ny table. Andray fitenenana zao ny présidente alohan'ny famaranana ny fotoana zay hoentin'ny ray aman-drenitsika amin'ny fitenenana farany sy nitsodrano madame Fara Vonitsoa Rakotondrabenja alohany zany angatahantsika mba hianoka ao anatin'ny projection amin'nitra vitsivitsy eny amin'ny grand écran rehetrarehetra hanaraka an'izany tsika rehetra alohan'ny fandraisan'ny présidente comité ny fahadimapolo taona fitenenana. Ndao azy.
fara vonjo rakotondrabenja mandray fitenenana izy riavana alohany amaranana fotoana asiteka mirefitrevitra fa zany tena hoe miasa vita somatsara nohony am Jesosy sotra tompo mamerina ny fiarabana ho amintsika rehetra zanaky dada rehetrarehetra miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy melohany anomboako ny fandraisan'ny fitenenana dia nisy naterina teto reto voady reto FPVM manala vondrombavaka 10 000 ariary ary ny FPVM la réunion miaraka amin'ny pasteur Francien 300 €. Mijoro reto mitenako sadaikatra ny teny ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Efa betsaka no nitenenindreo ray aman-dreny ara-panahy rehetrarehetra isorantsika anazy zany. Voalohany mijoro reto ny tenako amin'ny mahafilohan'ny komity ny fananganana ny tranony dada sy mama sy ny tsangam-bato ny faha-50 taona mitodika amintsika vahoaka n'Andriamanitra rehetrarehetra atao anatin'ny sahan'ny FPVM na tsy atao anatin'ny sahan'ny FPVM izay nanaiky niaraka ny azakazaka ny fanomentanana ary indrindra ny fampitrotro-ambavaka ananganantsika ny valibabena ho an'izao ray aman-dreny tsika iombonana izao. Makasitraka tompoko tao-trano tsy efa nrery fa raha nandeha rery teny ny komity nanatsanganara tsy efa izany raha tsy nisy atsika rehetra niara-ny azakazaka niaraka ny fanomentanana ka dia makasitraka nareo izay komity ao anatin'ny fankalazana marika amin'ny fisaonana atolotra ianareo dia mangataka ny komity sy dada menakavina dia vitsy ary izay andaotsika hitehaka ho an'izy ireo fa ny zavatra rehetra nataon'izy ireo any navitantsika ny trano dia ara hitehaka mafytsika na dia vitsy ary. Ankoatran'izay dada dia mijoro eto koa ny tenako satria nitendriana ny komity ho fitaovana ihany anatanteraka ny asa eo amin'ny fananganana ny trano dia mitodika any aminao zahay ankehitriny vita ny asa dada nampanaovina anay nandrahan'i Jesosy anay na niendrenao anay komity dia mitodika any aminao ny komity hoe makasitraka dada tamin'ny fatokisana nomenao anay komity nananganana ny asa ny voninahitra amin'ireny ho an'Andriamanitra irery ihany. Ankehitriny koa izay vahoaka an'Andriamanitra rehetrarehetra namenanay komity ny fanatanterahana ny asa nanomana izay ankehitriny satria betsaka ny olona tsy tonga tany amin'ny trano nanjery aniara tany anatin'ny tambajotra rehetra dia ho atolotra ianao izay rehetrarehetra zanaky ny FPVM eto androany ny lakile fanalahidin'ny trano mangataka atsika rehetra hitsangana iorakoraka mavelona atolotsika toerana ho adada lakile androany. Ino lakile dada lakile faha-50 taona atolotra ampitiavana anao raisampifanao voninahitra Andriamanitra. Ovakitsika ampitiavana ny soratra raha mba mahazo micro avy any amin'ny pasteur Tately azafady. Allo dada no amaky anazy. Ny soratra ao atolotritsika amin'ny dada miaraka amin'ny ito lakile ity ny hoe tsangam-bato ny faha-50 taona nitandremana pasteur dada Randrianatoandro Jean Joseph izay ny ao ambadika ary ny ao amin'ny ilany kosa ampitoetra azy mandrakizay tantara faharoa toko fahasivy tapany valobe. Tiavatsika mafy be atolotra ampitiavana anao dada lakile. Ny teninay komity farany solonay mianadahatena eto dia mba hitoetra mandrakariva ao anatytsika zanaky ny FPVM rehetrany ao anatin'izao lalam-baovao zay migodana ho diavintsika amin'ny 50 taona manaraka eo amin'ny asa fanompony zao dada ny fanetretena izay nananan'izao ray aman-dreny izao nataony tany nanan-drano
mbola tsy vity nefa nieritreritra ny rehetra hoe anaovana trano dada fa nandahatra amin'ny farany izy hoe tsy afaka hitsongona an' jesosy a fa vitao aloha ny tranony a fa rehefa vita ny tranon'andriamanitra vo mieritreritra ny anareo le fitiavana nanany dada araka ny tenyny lanto teo hoe ianao raindray no miteny aza omena tsony dada fa manana fitiavana izy a be fiantrana izy le fahafoizana ao anatin'ny dada na ny fotoana na ny volany ananany na ny renany na tolony daholo zany a mba hanompoana n'andriamanitra hitoetra mandrakariva ao anatin'ny zanakao ny dada zany toetra zany a mivavao anay mba ho tafatoetra zany a fa tsy zanananay a ny toetra anananao makasitraka atsika rehetra makasitraka ny fiangonana tapitra ny asan'ny komity a ofakofatanana nandao ifanaovantsika veloma makasitraka atsika rehetra ny voninahitra tamin'izay rehetra natao an'andriamanitra irery any a ka noho izany dao tsika hiteka ao an'andriamanitra fa azy irery any ny voninahitra tsika rehetra kosa mantsy a dia mpanompo ihany ary ny rana natateraka ny asa dia fifaliana lehibe any an-danitra any ny fahavitanany asa makasitraka tsofoko sady mamarana ny fitenenana ny ray aman-dreny raisina miteka mafy sady anome ny tsodrano ao atsika tsirairay avy ka dia raisitsika dada pasteur ray aman-dreny Jean Joseph RANDRIANATOANDRO filohantsika rehetra raisina miteka ozy a mandrapahavitonga ny aza eo amin'ny pupitre raisitsika amin'izany izy ny komity a dia atsona miakatra ty ambony aty daholo amin'izao fotoana zao zafa tompoko dia misaotra komity zay tena miasa fatratra dia faratra tao anatin'ny roa taona monja nananganana an'izany trano zany ka dia mba mangataka azy sika mba hitsangana mba hisaotra azy be lehibe dandany vola mankarena misy mihoatra noho izay rehetra neritreretintsika sy ny tsy ampy rehetrarehetra tao a dia tany aposy daolony saotra azy teka ho azy mankasitraka azy a itsika rehetrarehetrarehetrarehetra saotra to saotra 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 to raika amby roapolo menada moa raha tsy disa zay e raika amby roapolo menada mpivady daholo leo afa-tsy anankiray angamba ka dia saotra tompoko lahy misaotra tompoko vava dia oneran'andriamanitra araka ny teny soratra masina hoe hita zay rehetrarehetra manisy soa ka dia tongava aminareo sy ny vady aman-janaka reo zany a oambina amin'ny zava-manasatra hoela velona hiara-paly amintsika ary zao izy a dia manambara amintsika fa dia hiditra indray amin'ny fanamboarana dia ao amin'ny fiangonana ao amin'ny rihana voalohany farany amin'ny farany amin'ny rez de chaussée hoela velona izy dia hitatsika daolo zany tsy hoe izy ny anao azy fa izy nitarika zany amin'ny fiangonana hoe andao na vita zava-dehibe izy a tsika fiangonana mbola vita zava-dehibe miaraka amin'ny saotra tao teka ho azy sika sady fisaorana azy zay saotra toko a dia mahazo mipetraka amin'izay ianareo alohan'ny farany a tena farany a dia ny zafikelinay a leo anak izy menada reo a tsy mety izy laha tsy manao hira ka dia aviza ny zanako zany a manao hira ianareo menada amena micro aiza maiza moa izy ty ny micro misy micro any aminareo eo nareo no mihira tsy alao eto dia hitam-bahoaka eto e vava matomo a dia efa navita ny baka ny somatsara dia noho ny fianarana ny ampitan-dranomasina izy teka ho atopsika amin'izany dia zay zany tsy zoky be dia tsy mahay miteny sady tsy manan-karena dia tsisy omena dada fa hira mba soratany amena dada dia atolotra ho anao sotra to moramora kely fanenjehana maro be tompo laza fazamba manay fefanandalo te okony tompotsika jesosy ane anome hoanao sy fasa
fahasalamana zay nomenao anomponas dada misaotra ny anarana andriamanitra izara mbola eo ianao afaka ilazana hoe dada misaotra sy tianao za fatamoranao tena velanao andray François Hardy et les filles et falasa sakaizanay fandavantenanao nomba ianarame fanamakala iazao tontolo izao fitiavaniray mandrakiza arabenao dady zao tsy dia mahay miteny sady lelako molabada fa manolotra no mame rambola tafajoreto tafiditreto antsehatra dia nolo fanekena fa izay mifanolorana teny rehefa tamireo mampiondrika amin'ny tany niatsoy dia jesosy irery ihany fanejehana no nampandoalika fa ny marina dia tena miteny aminao fandriamanitra ka dia mahereza dada amin'izao sisy izao indreto izahay zanakao hitondra vavaka ho anao ka mba raisy ny feonay feokarana malandy samy isandratra hidambatra iray dada misaotra ny anarana andriamanitra izahay rambola eo ianao afaka ilazana hoe dada misaotra sy tianao dada misaotra ny anarana izahay rambola eo ianao izahay rambola eo ianao afaka ilazana hoe dada misaotra sy tianao zahay misaotra sy tianao zahay fa sahina milazany marina napigatra takratiolona fiangonana nasainy tompo antsono izany olona faniana ihany izy ito e mampandoalika mpivalino ny miaraka aminao zanare natrato zao dimapolo taona nanompono idada misaotra ny anaran'andriamanitra izahay rambola eo ianao afaka ilazana hoe dada misaotra sy tianao zahay no ny fanoloran-tena zay nataonao anira teka mafaty jesosy makasitraka tompoko izy moa mbola kely militika voateraka dia lanina iny lankely iny a no nataony jesosy hoe anao pastera io tovy lankely eo efa lehibe izy zao a kely sisa koa dia ho vita amin'ny fianarana dia ho hitantsika zany sotra tompoko mariako moa zany fa hoaindy daholo no nitendry an'izany a na gitara na rehetrarehetra tsy natoroko na dia ara sotra hoaindy bravo merci tsara ny manolotra antsika kehitriny a hoe ohatrinona no tetibidiny ny vola lany rehetra tao amin'io trano sy tany natolotritsika ho an'io ray aman-dreny io ny fitamana ny vidiny tany niaraka aminanoratra anazy dia 7,7 alina sy 3 hetsy sy 2,900 tapitrisa ariary na 1,11,186,800 FMG te afo mafy be fa tsika daholo no nanatanteraka an'izany ny vola landrehetra kosa teo amin'ny fanatanterahana ny trano
zay nataontsika rehetrarehetra na natramin'ny fanomezana na ny zay natao rehetrarehetra ao a ary tany ampenjoana ny komity dia nametraka hoe raha sitrapon'Andriamanitra dia mba hoe zahantsika amin'ny trano manara-penitra no ametrahantsika an'izany ray aman-dreny lehibe filompanorona ny FPVM zany a misaotra ny tompontsika fa ambanimbany kely manara-penitra izy a ny fitambarany vola lany rehetra na hatramin'ny tamboka hatramin'izy io vitio a dia nahatratra 7,707 sy ray alina sy 7 hetsy sy 7,7 sy 700 tapitra isa ariary na 4,89,073 sy 880 FMG. Misaotra ny tompontsika ariavana tao anatin'ny 3 taona latsaka no nanomezantsika n'izany fanomezana ngetabe any ray aman-dreny zany nanaovantsika ezaka 5 miliara mahery dia afa manan-karen'Andriamanitra ny tahanao a ary hotanteraka aminao fa raha nanome 5 miliara ho an'ny dadamenakavontsika ho ampitombony tompo arivo zato eny tsy manapataperana an'izay rehetra fonao tao a fa fitahiana ho an'izay manisy soany dada. Merci dada. dia misaotra tsika rehetrarehetra tsy manam-potoana ity fotoana ity moa raha tsy diso dia mifarana amin'ny afomanga zay moa eny tompoko ny fotoana rehetra firahariva ho faranantsika amin'ny afomanga lehibe a miaraka amin'ny fiderana tapakandrioriva amin'ny zanaky ny FPVM eo ihany koa Joseph Tafia zay nafarana manokana anatrika an'izao fotoana zao a mitapakandrioriva anafanany zany a dia ny masoandro maty mampalahelo a fa aza misy misaraka dia sakafo zantsika zao a efa samy mitondra sakafo anareo a any a dia misy sakafo be dehibe a raha tsy disa marina sa tsy marina zay ataon'ny fiangonana tsika FPVM tsiraray avy mba ho azy tsika voky anina amin'ny anaran'i Jesosy ankehitriny dia fantatro fa Jehova mamonjy ny voaosiny tsika rehetrarehetra zany voaosiny zany fa tsy dadarery mamonjy anao izy teka ho azy tsika ny fomba famonjeny anao dia zao ho ny andininy manaraka amaly azy amaly a fa tsy miavonavina tsy miandrela hamaly azy avy amin'ny lanitra ny fahamasinana izy amin'ny herin'ny famonjena ny tanany akavanana ny herin'ny famonjen'Andriamanitra omeny tsika rehetrarehetrarehetrarehetra ho fantatsika fa tsy mandainga an'Andriamanitra any amin'ny fiainatsika amin'ny fianarantsika any amin'ny asatanantsika rehetrarehetra teka ho an'ny tompontsika tsangana amin'izay atsika hivavaka misaotra Jesosy vita teto fotoam-pavahana fankalazana enikaza enim-boninahitra ny FPVM manana anao hatrany amin'ny faratampony avaratra ny dego tonga ny amin'ny atsimindrindra ny faridofay mandalo ny any androy rehetrarehetrarehetrarehetrarehetrarehetra ny tsinanina sy ny ndrefana miombopo aminao ary miaiky fa mahery Jehova mameze rehetra izy ireny ny fona itoko izy na vita trano ny fiangonana ho anay vola kely tsy paipaika ny anaty vahoaka nanaovana an'izany na vita goavana ho anay tsy mahavaly vavaka an'izany izy amin'ny menakavy Jesosy fa ny angatahako aminao a ianao zay nanany FPVM azo resahana azo tenenana zany rehetrarehetrarehetra zany a ma atonga na iresaka hoe Jesosy tsarovy zay rehetrarehetra nandray an-tanana zany asanao zany mbola aniko ny fiangonana marobe mbola miezaka mafy amin'ny fanaovana tranonao anefa tsy nay olombelona tanterao ny teninao tamin'ny Abrahama hoe aza matahotra manana olona maro eto amin'ity tanàna ity aho hanampy anao dia mbo samy vita daholo ny fiangonana zay mbola tsy nahavita manerana ny nosy
ary alohan'nysaranay raha nandray fahasoavana taminao zahay zay rehetra mbola tsy naindray kosa vavaka no atolotray vavaka mpololotra mpona eo tangataka tiandoalika aminao Jesosy hoe mbe fantany dady ianao mba tsarovy aho amin'ny ati-piainako rehetra tanteroara Jesosy ny teninao fahiny hoe inona ny tianao hataoko aminao ianoy ny vavaka Jesosy misaotra Jesosy misaotra raha mba voasoratra ao zany vavaka zany dia mba ho tahinao daholo mpanomponao hitondry zany vavaka zany any amin'Andriamanitra ray ianao satria izy ny evinao izy koa ny efaranao raha hitan'Andriamanitra ny fahalemen'ny FPVM hifonana aminao fa raha mba misy kosa fotoana tsara nahafaly anao dia valio ireny vavaka izay nataon'ny mpanomponao reny ka na dia tsy mifankahita ary zahay no ny elanelan-tany Andriamanitra ny lavitra sy Andriamanitra ny akaiky anao hainao daholo ny adresinay rehetrarehetra ny lalakombanay rehetrarehetra sy ny mampitonantonana anay noho ny ati-piainanay tanterao Jesosy ny tenina hoe na mbola tsy mivavaka akory azy ianao fantatra ny rainareo izay ny an-danitra izay tokony ho anareo ilay tokony mba ho anay tsirairay avy ho tahinao izay mandeha lavitra ho tahinao any hiarovanao amin'ny ratsy rehetra amin'ny sintomahery sy ny devoly rehetra dia ny anaran'i Jesosy zokinay malalanay no angatanay manaty tanana Jesosy mangatakataka mpangataka rehetra hoe Jesosy o ianao no vavakay ny anaranao no angatanay zany Jesosy rainay izay ny an-danitra ho masinanay ny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao anay sitraponao ety an-tany takiny ny an-danitra meo anay ny anina sahazo ho anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra ny amin'ny fakam-panahy fa manafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen raha isonotsodrano avy amin'ny Jehova hitay anareo ny Jehova ka hiaro anareo naiza le anareo ampamirapiratra ny tavany aminareo ane izy ka hamindra fo aminareo na dia mpanorota aza hanandratra ny tavany amin'Andriamanitra hivavaka ho anao isan'andro ane izy ka haname anao ny fiadanana mandehanana ny fiadanan'ny tompo fa ny tompo mombanao mandrakariva ary aza merikerika foana fa izaho Jehova Andriamanitra ny tantana sy vimbina anao amin'ny lalaka lehanareo vitako tompoka vatsy ampelantanako anao ka mandehana amin'izao herinao zao sotra tompo anao ny dera anao ny aja anao ny voninahitra mandrakizay amen Jehova o derainay ankalaza
manao itelontsika hoe misaotra jesosy ray roa telo misaotra jesosy misaotra jesosy misaotra jesosy voninahitra neo an'andriamanitra rery any alleluia masina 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 jehova tompony maro enitra vonina tany rehetra amen ho tanteraka tokonezany amin'ny anarana ray zanaka masina dia samy mahereza aloha tompoka dia misainto kelyntsika dia orinan'izay sakafo eny hitanareo eny any aminareo tahin'andriamanitra daholo verina indray rehefa afaka misakafotsika rehetra satria vita ny fanompopo ivavahana afaka misakafo eo amin'ny toerana ihany satria mety fanotofana be ihany koa ary ny mpiantsa federana foibea dia efa anao ny fanentanana eto ary efa ao daholo ny artista rehetra izay araka hifaly amintsika rehetra ka dia mino ako fa dia samy ifandamina no amin'izany tsika rehetra mandrapikenikeny aloha dia ndao faranantsika amin'ny fararano fiotazana ihany izay efa natomboko tsika tamin'ny fararano fiotazana ny fararano fiotazana ihany koa no dinanreto ray aman-drenreto any amin'ny toerana misy azy ndao any toetekano an'andriamanitra tompoko zay mbola vonina toy eo federana Famaranana